Maty ho velona. Nosoratan'i Axiel. Ho velomin'i Ony Mihajanirina. Salohy. Vantsoa. Niravo. Miaraka amin'i Bruno, Rakoto. Ary Sinezy. Anjara liva ny fesina natontosa. Andro voalohany. Ahoana tsara hoe ry Dina? Tsy tokony hiaraka intsony hoe izaho sy ianao? Eny ry Mamy a. Tsy mankasitraka ny fiarahantsika hono maman. I Alain sy Lily zokiko no tena mamoky azy handany fifankatiavantsika. Fa inona aloha ny antony e? Ny antony? Tsy mifanentana hono izaho sy ianao. Tsy mifanentana hono e? Tsy azoko. Fa angaha isika manao fitondran-tena tsy mendrika sa mbola tsy ampy taona? Tsy izany re ry Mamy a. Fa inona ary e? Lazao ny antony. Ary ndry, toa mitomany ianao. Dina. Avelao any re izany ry Mamy a. Tsia ry Dina, tsy maintsy lazainao anà ny antony. Etsy ho fafako ny ranomasinao e. Zay, ary aza mitomany intsony moa re ry malalako a. Dina, tiako anie ianao e. Izay mahazo anao mahazo anà. Toy ny aty sy afero tsika ka raha tohana ny aty marary ny afero e. Za koa anie tia anao e. Koa raha izany ary aza afenina anà ny anton'ny fandavan'ny reninao ny fiarahantsika e. Ka sao dia tezitra eo tsinona ianao ka. Tsy misy tezitra izany eo e. Ho marik'izany aho dia etsy horohako ny malalako. Zahy dia mba lazao amin'izay moa akia. Tsy avelany ao an-tranonay miaraka aminao aho satria. Satria nahoana? Satria ahoana re no ilazako azy e? Tonga dia tsory moa ry Dina a. Satria za fotsy dia ianao somary mainty. Ny razanay koa hono taranak'andriana avy any Ambodipoina. Ankoatr'izay ny fianakavianay saika mpanankarena avokoa fa ary ny fianakavianao maro ny mahantra. Ary ny finoantsika rahateo tsy mitovy rahateo. Hay ve mbola misy foana ny fanavakavahana amin'izao andro efa mazava izao e? Izany hoe raha azoko tsara dia za sy ianao tsy mitovy volon-koditra, tsy mitovy harem-pianakaviana ary samy hafa finoana no tsy aneken'izy mianadahy zokinao sy ny reninao ny fiarahantsika e. Dia izany ve ny toe-tsain'ny mamanareo na dia mpampianatra eny amin'ny oniversite sady diakona aza e? Mampalahelo ka. Tsy adala aho akory manaiky miaraka aminao ry Mamy a. Amiko ny fanahy no maha olona. Ary manana ny endrika itiavako anao koa anie ianao e. Ary tsy fadiranovana ihany koa nareo fa mba mihinana sy mitafy madio toy ny olon-drehetra. Ary raha ny finoana no tsy mitovy, moa ve tsy fahatahorana an'Andriamanitra no zava-dehibe amin'izao andro izao? Eny e, ka ahoana ary izany ny amintsika fa ny fianakavianao ity izany tsy tia anako? Tsy miova ny fitiavako anao n'iza n'iza hanenjika antsika e. Lily zokiko koa anie no tena manaratsy anao hatraminay e. Sady amin'izay izy miseho mahay mitsikera anao tsisy ohatr'izany satria hitany miaraka matetika hono tsika. Oay, o ry Mamy a! Dry, fa inona ity manaitra anao tampoka teo? I Lily ry Mamy a! Oay. Iny ampitan'ny arabe iny izy. I Lily hoe? Eny hoa! Efa tery fa nahita antsika teo izy. Sady nanaiky molotra dia avy eo nangarika. Aleo aho handeha aloha fa sady efa hariva fa manaraka indray mihaona ka. Veloma ianao. Dina! Dina! Tena lasa izy marina ary adinony hatramin'ny nanoroka anà. Eny e, ny miandry azy any an-tranony koa aza mbola tsy fantatra. Asa e! Indrisy ry Dina. Hafa raha samy andro niarahana koa ity androany ity ka. Fa ny lanitra manga nandritra izay herintaona maherin'ny fankatiavantsika izay dia tsinjoko Raki-drahona matevina ankehitriny. Dia koloha hody fa toa variana eto an-jaridainan'Antaninarenina eto fa tsy. Ka? Fa ahoana izao tratra hariva izao ry Dina? Fa angaha tsy hoe mirava amin'ny efatry nareo isaky ny alakamisy sa hein, niova indray ny fandaharam-potoananareo e? Hono hoa? Aleo dia ho tsoriko eto ny marina fa rehefa menahena tsy mamaly anao izy ry Alain a! Moa tsy efa injato kely tsika tato an-tranony no nandrara an'ikala maivandoha io tsy hifanadala amin'le jiolahimboto io nefa dia rano nahidina andamosin-gisa fotsiny izany. Fa angaha dia mbola mifanadala sy mifandray amin'izany lehilahy izany ihany izy io e? An? Tsy toa tsofina, tsy tondro molotra fa ny masoko roa izao mihitsy no mahita azy roa mifampitositosy ohatran'ireny tsy ho faty ireny e! Ery an-jaridainan'Antaninarenina ery angaha? Eny ho'a, izany. Efa ela ry zareo no tazako fa tsy nahita anà mihitsy. Amin'izany ny anabavinao sy neniko ery no mifanondakondana amin'ity faikan-dehilahy. Tena tsy antony mihitsy itony. Fa ny tena mampisondrotra ny ambavafoko dia ry zareo tsy henatra tsy tahotra fa dia mifanoroka mihitsy ange e! Vehivavy tsy vanona! Nahoana no dia mamelika maina toy izany nareo e? Izany ny sahaza ny olona mpanala baraka fianakaviana ry kalan'ity a! Ekeko fa ny valala misy moa mpilaza toa an-dry koa mahay loatra e! Tsy efa niraràna moa ianao tsy hivary lavo amin'izany lehilahy tsy ahoan-tsy ahoana izany ry Dina? Tsy mila an'izany ho zodahako mihitsy aho. Ok izany hazava amin'io lohakelinao io hein. Fantany ange izany ry Alain fa tsy mody ato an-trano maman androany fa lasa nitondra ny mpianany nanao voyage d'études e. Dia izao izy manara-po ohatry ny banga mme alina mampiaraka amin'ny fatin-dehilahy izao. Moramora kely ny vavan-dry ry Lily a. Ka izany no marina e. Fatin-dehilahy ndry taiza ny zanak'olona. Raha manakambo re tsy nitia dia mba lehilahy manan-katao sady vazaha ohatry ny ahy tadiavina. Tena marina mihitsy izany ry Lily a, marina mihitsy izany. Sady iny an-dry iny ve tsy ho mpanasa ny tongotr'i John fiancé ako ny tsarany? Fa angaha koa rehefa vazaha moa aminareo dia anjely? Misy amin'ireny koa ny ambodia mitafy hodi-janak'ondry e. Ary aza mba John no arin-dry amin'ny ambodia fa matiko eo ndry a! Sa inona no fiheveran-dry an'i Alain miara-miasa aminy io? An? Dia mbola tsy miainga mely an-dry fanindroany ny tanako ry Dina a! Dia izay ry molotry ndry! Ary foano manomboka mason'andro androany ny fifanadalan'dry sy izany fatritran'olona izany eh! Na fatritran'olona iny na tsy fatritran'olona tsy anareo e! Hein! Ordina! Ka tsy hisaraka aminy izany ry io an! N'iza n'iza na ratsy na koa hanenjika, tsy haharava ny fitiavanay velively. Tena vehivavy totom-bintana sady tsisy ilana azy mihitsy ity! Ndry, ary ohatran'ny misy laoka may anie any an-dakozia any izany e. Tena fofona tsaramaso may mihitsy izany ka. Ah, aoka hojereko any mihitsy aloha sady haka an'ilay ambina mofo dipaina anikeo maraina fa toa noana koa izany. Andraso jereko. Oay, tena may tanteraka ny laokako tato marina. Loza ity. Mamy nasaiko nahandro azy nefa ity tsy mba mahalala mijery azy akory. Mamy a! Ô ry Mamy a! Ho avy ary tontosa ihany oa. Ahoana izay tompoko? F'enao ity ve dia efa mamono sofina mihitsy sady mitapin'orona no tsy mba mahare an'ity laoka may nidoranao e! Za manjaitra ery amin'ny efitrano ary indray mahare azy. Tsy izany fa namerin-desona taminao tao an'efitranoko aho ry tontosa eny fa azafady e! Aa tsy mandrara an'izany aho e! Ie, mba jereo kely aloha ny laoka nasaiko nandrahoinao tato jere! Kila may tsy misy ho raisina. Tsy manaiky an'io ary mamy fa soloinao ny tsaramasoko ny doranao a! Tsy fananiko re ry tontosa eny fa hifonako. Tsy mandrara an'izany aho a fa lasa ianao mitady laoka solon'io. Ary ndry, ary nankaiza koa mofo dipainako nataoko teto akaikin'ity fitoeram-bilia ity teto? Mofo dipaina? Tsy mba nahita an'izany kosa aloha aho e! Ianao anie ry mamy no nampirina lakozia tato e! Lazao fotsiny marina fa nohaninao fa aza za fotsiny no dianao mangana eto a! Tsy nahita an'izany aho an marina e! Ka iza ary no naka azy teo e? Menja? Izy anie ka niasa alina ka tsy nody hatramin'izao e! Zao ve ry Mamo ny toetranao nefa za aza mba mitsetra maka amboty anao sy Menja. Mahita vehivavy momba tsy niteraka ianao dia manararaotra ny fahatsoram-poko ery. Tsy hitako mihitsy marina izay mahafinaritra ataonao ato an-trano ato ka. Zao fianarana fianarana zao ny ambony aminao fa ny raharaha ato an-trano toa ifanjananao amiko ihany. Efa mba niezaka ny manao raharaha rehetra ihany angaha ry Toto e. Na pilo trano na sasa lamba na fitsenana na na pasoka. Efa za no miandraikitra an'izany ankoatra ny raharaha hafa e. Saingy mba diso kely fotsiny aho tamin'iny loaka may iny fa variana nianatra tato an'efitranoko tato e. Aa, zazakely ary ilay kely ity ka ampatorianao amin'ny lango malefaka eo fa ndeha soloy ny laokako sy ny mofoko a! Tsaramaso a, misolo tsaramaso, ary mofo dipaina misolo mofo dipaina. Izay ny hany fantatro. F'inona indray izany gidragidra izany Rabôfy a? Vao any an-tokotany marina dia efa mahare ny feonareo ohatr'ireny iny ireny ka. Ay, tonga ianao anaka. Aa, tsy izany hoa fa ny dora mamy tato indray anie ny tsaramaso nasaiko nandrahoina e. Sady ny ambina mofo dipaina koa tsy hitako fa nohaniny angamba. Aa, raha le mofo indray aloha dia za no mipetaka azy Rabôfy a. Efa tonga teo aho mantsy fa nareo angamba samy variana tany an'efitranonareo tany ko. Za koa ramaka be avy nikandra dia hitako ilay izy dia tonga dia nipetahako. Mofo mipetrapetraka teo. Hay ve! Ka ianao kosa ry zandry Menja mba noana avy niasa ka inona moa no tsininao amin'izany e? Fa ty laokantsika nidoran-jandrinao ty izany no lozako. Ah, tsy bleminy izany Rabôfy a! Zao a! Ndao tsika mianaka hikaly any amin'ny hotely fa ny vola indray efa rezika ny aty amintsika. Sady vao nahazo daba vaovao milay be ange aho e! Hirozintsika eran'ny tanàna. Nahazo inona tsara hoe ianao ry Menja? Fiara re izany Rabôfy a! Aiza koa ary nareo izany tsy maharaka n'inona Hay, mihitsy. vao nahazo fiara ianao? Tena mihetsiketsika mihitsy anie ity zanako ity izany e! Dray izany hafaliako marina. Aa, zao a! Ndany ianao misolo akanjo amin'izay dia lasa tsika fa aza be sentiment eo indray e. Anao metimety tokoa moa izany. Zay mihitsy. Ho any amin'ny hotely sy balady amin'ny fiaran-janako vaovao ve ka izany indray ve ka anontaniana? Hum. F'ialahy kosa Ramamy a. Hum. Reveo amin'ny ranon'ampango ny vary mainan'lah fa sitrapo ny an'lah. Tsy ho lany izany Razoky fa efa zatra miafina ety e. Mahazoa fahafinaretana nareo e. Sira koa lesy bainina a. Ary tandremo kosa dia doran'lah indray ny laoka hoentinay avy any rahariva fa amboariko ialahy a. Sa dia efa velomim-potsiny letsy nareo no mbola misenina indray ato ambovatoko. Zay lesy fa hiala zay bainina. Mafy tokoa rehefa tsy an'asa an! Samy kamboty notezain'i Neny Toraseheno tato mantsy izahay roalahy nefa nedala no tiany kokoa noho izaho. Mikarama sy milalao vola moa ry zalahy ka be mpitia sy sy manadino ny iray tampo aminy e! Ny omby mahiko tokoa moa tsy lelafin'ny namany ko. Tsy kivy aho rangahy fa hitady asa hatrany aho. Omaniko tsara ihany koa io fanadinana fandraisana ho mpianatra polisy io sady tsy ho ela rahateo ilay izy e. Ary Dina? Ndeha rangahy hitsoriaka kely hitsena azy any am-pianarana fa ohatry ny manina an'asy aho zany ka. Zao koa nao mba misy fotoana malalaka kely ato an-trano e. Hiomana dia handeha mihitsy ka. Dina, manahoana ianao? Oay, i Mamy. Salama ihany fa ianao manahoana? Ary toa hono hoa, ohatran'ny misy mangana ny tarehinao izany ko. Eh, izao no izy ry Mamy a. A? Novonoin'i Alain aho. Ah, ndray. Tsy rariny kosa izao rangaha. Ny vehivavy ve no hanamparana sandry dehilahy? Vokatr'ilay nahitan'i Lily antsika ve izany ry Dina? Voalazanao tokoa ry Mamy a. Taranja manavanana azy rahateo no mitati-bolana sy mamendrofendrona ao an-trano aza. Tsy tao an-trano angaha ny mamanareo? Tsy tao izy fa nitondra mpianatra nanao voyage d'études tany Andranomafana. Dia ahoana? Tantarao anah hoe ny zavatra nitranga ary omeo anah aloha ny kitaponao entiko e. Andraso ary fa ho tantaraiko anao e. Sady mampalahelo no mahavaky fo indray izany nahazo anao izany ry Dina. Fa mba ohatran'iza loatra re izany izy mianadahy zokinareo izany e? Mbola ho hitanao izy ireo fa aza entim-po ianao ry Mamy a! Ary dia tena alehako any aminareo any mihitsy ka. Tsy rariny mihitsy ny tsininy. Tokony izaho no hanapara ny hatezerany fa tsy ianao. Sady efa vehivavy lehibe mianatra eny Ankatso anie ianao e! Sa ry zareo tsy mba manana olon-tiana? Nefa Lily zokinao aza miaraka amin'ny vazaha. Rehefa vazaha tokoa moa tsy misy ady hevitra fa tsara avy hatrany ko. Sady eza an'io izy hoe mpanangana zone franche no naka an'i Alain hiara-hiasa aminy. Dia hisy ohatr'izany kosa ko. An-dry zareo izany ry Mamy fa ny momba antsika no ndeha heverina a. Ny fanapahan-kevitr'i Maman koa ne mbola raharaha be e. Fa fanapahan-kevitra ahoana izany ry Dina? Ho alefan'i Maman hanohy fianarana any an-dafy hono aho e. Any an-dafy hoe e? Izany e! Misy dadatoanay mipetraka manko any Suisse dia any hono aho no alefa mianatra. Nefa inona akory fa izay hampisaraka antsika ihany koa no tena antony andefasany ahy any. Dia rahoviana hono ianao no hiainga ary e? Nga ela intsony e! Amin'ity faran'ny volana ity hono. Hay va re! Lalina indray izany ka! Ka izany indrindra ange no ilazako anao hoe handeha ny momba antsika aloha no heverina e! Fa inona ary no hevitrao e? Andao tsika handositra ry Mamy a! Handositra? Hitady trano lavidavitra hofaintsika dia hifindra any ary samy hitady asa. Manana firavaka volamena maromaro koa azo amidy hivelomantsika mandra-pahita asa aloha. Tena tsy mety izany ry Dina. Fa ahoana ry Mamy a? Voalohany aloha, fitiavan-tena ny anah raha mankasitraka an'izany satria noho ny amiko no andraozanao ny hoavinao sy ny fianakavianao e. Faharoa, tsara kokoa raha mandeha mianatra any an-dafy ianao fa mandritra an'izany kosa hitady asa sy hanomana ny tokantranontsika ho voataninao rehefa vita ny fianaranao avy any e. 3 taona be izao ne ry Mamy ny faharetan'ny fianarako any e. Dia tsy hifankahita aminao aho izany mandritra an'izany e. Tsy tantiko ka. Ka ny mahasoa aloha vao ny mahafinaritra ry Dina a. Didimaso asiam-panafody ihany koa ka mahareta fa hanana ny soa e. Tsy zakako izany ry Mamy a. Tiako ny anao e. Ny tsy fahitana anao herinandro aza efa mafy amiko. Sa kosa efa leo mifanenjehan'ny tsy tian'ny fiarahantsika ianao ry Mamy? Maninona nefa raha tsorina fa te hisaraka amiko ianao e? Aoka izay ry Dina fa tsy tohako ny ranomasinao marina. Tia anao ary angamba tsy araka ny ampoizinao akory ny halehiben'ny fitiavako anao e. Fitia tsy voafatra ary tsy voafetra ihany koa ny ahy ry Dina ka na ny fotoana na ny elanelan-tany aza tsy hahafehezana fitiavako anao izany e. Tsy ny saiko sy ny foko intsony anie no mitia anao ry Dina fa ny fanahiko manontolo mihitsy e. Dia ny fanahiko maha olona anahy. Ekeko fa tsy mora velively amiko ny tsy hahitanao mandritry ny taona vitsivitsy kanefa izany no ndeha heverina ho zezika vao mainka hampandrombona ny fifankatiavantsika e. Dina, tena tiako anie ianao e. Eny e, tena tsy foko. Ary ianao ve aloha tena tia anay e? Lazao izay tianao hanaporofoko ny fitiavako anao fa ho tanterahako tsy misy hatak'andro na hamoizako ny aiko aza. Meteza ary ianao hatanjatsaina ka hisikina amin'ny fianaranao any an-dafy e. Izay no angatahako aminao e. Manaraka izany, andeha hidina any ambanivohitra aho amin'ny sabotsy ka tiako raha mba hiaraka amiko any ianao raha afaka e. Ho fiarahantsika farany alohan'ny fiainganao any an-dafy mantsy io. Eny ry Mamy. Ekeko avokoa ny fangatahanao satria tiako ianao. Dina malalako. Mamy tsy foiko. Amin'ny sabotsy izao izany aho no hahita an'i Dina farany ko. Za koa moa tsy maintsy hivarotra ny kisoako amin'ingahy Rainisoa any ambanivohitra fa efa fotoanan'ny fanarahanay io sady efa kely koa sisa ny vola mba tahiriko nanomanako an'ity fanadinana ataoko atsy ho atsy ity e. Soa kosa aloha fa tsy fantatr'i Totoseny hoe manana fiompiana any ambanivohitra aho e. Heveriny mantsy fa mitsidika havana sy mamangy ny tanàna nahabe ahy fotsiny no nalehako isaky ny mandeha any. I Mentsa moa dia efa ho 10 taona izao no tsy nidina an-tany fa variana amin'ny fiainana eto an-drenivohitra. Milaza ho be asa sy afera koa izy ka adinony hatramin'ny tanàna nahabe azy. Variana koa aho izany lahy ka. Tsy henoko akory izany olona miditra ny tranoko izany. Izy mianaka angamba izay ko. Ahoana ry Mamy? Ahoana tompoko? Nankaiza ny pataloha amin'ny menja le maintimainty vao nividiana iny no tsy hita miaha ao tokotany eo nefa ianao no nanasa azy anikeo maraina? Miara-miahy amin'ny lamba rehetra ao ihany fa ho aiza moa e? Avoay letsy fa azy eo ialahy no mody gisa eo ah! Miatona ao amin'ny fanazan-damba ao ihany ka. Fa ataoko aiza ara moa Razoky e? Ka tsisy letsy eo ah! Samy tapon'ny fiheveran'ny lahy naika an! Raharahanao raha tsy hita izay patalohan-janako izay ry Mamy a! Ahoana ary izany? Andraso hoe jereko. Ndeha koboy ao raha mahita azy ao ialahy e! Ndana! Tena tsy ao tokoa ilay izy a! Nefa ny lamba sisa ao daholo ko. Fa heverinao namorona manko izay a! Za indray aloha dia tsy tia lala ry lery fa soloiny lamba alako a! Ary tsy nisy nangalatra lamba akory tao fa raha nisy an'izany dia tsy tazana tao tsony koa ireo lamba sisa ireo. Ary ahoana kosa moa no za no asainareo manolo ny patalohanareo e? Ka andraikitrao izay miandry trano kosa izany ry Mamy a! Elah mihitsy rangah no nilaisa an'izay fa avoay sao dia lah lakoko eto a! Tena miteny an'lah zay! Tsy nisy nangalatra an'izay patalohanareo zany razoky eo fa aza manendrikendrika a! Omeo ry Mamy ny zavatr'olona fa pataloha vaovao sy lafo vidy anie iny e! Tsy naka an'izany aho ary Toto a! Ka inona ary no ataoko eo e? Ka soloy ary ny zavatr'olona e! Tsy manam-bola amin'izany ary Toto a! Soloy izao ankehitriny izao letsy fa tsy te hahalala an'izany a! Tsy manam-bola aho fa ataovy izay ataonareo e! Mba ianao Rabôfy fa ho ampireveko eo androany e! F'inona ty ataonareo e? Zany rangahy tatazo rehefa tsy hanolo ny mbala mibandy ialahy. Aa, misaraha nareo reto fa aza miady eo ka. Tsy nisy tsisy hanaiky ho vonoina fotsiny eto e. Avy aloha fa tena ampinanako ity Rabôfy fa miseho milay a. Iny an'lah ry lery a. Ok zay re ry Tiany koa ny fanampiny. Ok zay fa tena feno rano tarehiny hoa. Mitsangàna lesy fa azy eo ialahy mody mitsirara eo sa aiza hanitsaka izany no andrasan'lah a? Maty aho e. Marary lamosiko. Mifona e. Mifona marina e. Aoka re izy ry Menja fa ampy izay a. Ho faty eo io zaza io marina a. Aoka izay hoa fa efa mifona izy. Ao ianao anaovako azy e. Ianao koa efa diso ry Mamy mbola manohatra ihany ko. Soron'afon'ilay jambany ianao ka voa vao milana. An! Ka hanolo ve lah sa tsy hanolo ny patalohako ka? Eo fa ho soloiko fa aza vonoinareo aho marina e. Heverin'lah tsy arako angaha iny sipa tarihan'lah iny ka a? Tsy mahita vola hampirevena an'iny lah dia ny patalohan'ny tary no amidin'lah. Za ange lesy tsy paiso ka ho amidin'lah e. Tsy marina kosa izany e. Ha! Eh moa ianao ity ka manadala zanak'olona ihany koa. Rariny ianao raha ho faizin'ny menja toy izao. Tsy asa ananana kanefa vehivavy no ilingilingiana erahana. Aiza moa no tsy hangalatra. Ditran'ze zaza izany marina. Sady sipa tsy mifanentana aminy akory ange izany Rabôfy e! Fa ahoana anaka? Rony zanaka deba sy tsara bika sady miaingy fatratra ireny nefa ny adala tsy taviny tsy volony fa bandy mafy ady io. Zao vorondolo sy railovy milahatra izao nge ny fahitana azy e! Hay olona tsy mitovy saranga aminy akory izany ka zaza adala. Ny vidin'ny patalohanareo rangahy lazaina amiko fa aleo zany ho any a! 5000 ariary le ty ny vidiny a! 5000? Sao mba tsy rariny kosa e! Fa lamba soa gaga ny fiheveran'i lany iny ka a! Tsy te hahalala fa zay ny vola omen'i lany ahy raha tsy zany a! Karohy elah pataloha importé ohatran'iny raha mahita. Dia toy izany sy izany no zava-nitranga ry Dina. Izany no nahatonga anà nivarotra kisoa telo be izao tamin'ingahy Rainisoa hitanao teo ireny e. Fa dia tsy maintsy hanome ny vidim-pataloha nomenja ankoatra ny vola ilaiko e. Tsy rariny kosa ka. Eny e. Mahereza ry Mamy a. Mahereza izany malalako izany fa mbola ho avy amintsika ny maraina. Ary toky nomeko anao fa ataoko tsara ny fianarako any an-dafy. Matokia fa ho hendry aho ary hivavaka sy hanoratra tsy tapaka ho anao. Misaotra betsaka ry Dina a. Matokia anao fa raha mbola velona ny aiko dia tsy tia olon-kafa ankoatra anao aho e. Ny androko sisa rehetra dia atokako hanorenana an'ilay tokantrano mamy nofisintsika. Hifampivavaka isika ary hifanoratra araka ny voalazanao e. Misaotra ry Mamy a. Fa andeha indray aloha avadika ny resaka ry Dina. Eny ry Mamy. Rahatrizay ka hitokantrano isika dia aiza no tianao hipetrahana? Any an-drenivohitra sa aty ambanivohitra? Ny fanontanianao no tonga aloha fa vao saika lasa ny hevitro mihitsy aho raha vao nahita ny hakanton'ny tanànanareo aty ambanivohitra aty. Fa ahoana ry Dina? Ny rivotra madio, ny tany malalaka azo ivalamparana tsara ny fambolena sy ny fiompiana. Ny fiaraha-monina toa tsinjoko mahafinaritra raha ohatran'ireny fandraisan-dry Rainibozo sy mpiandry tanànanareo ireny no dinihako. Mahangony fotsiny ny hatsaran'ny zavaboary izay tazanina. Marina tokoa izany ry Dina a. Mbola hafa ny ety e. Lavitra ny tabataba ny renivohitra. Jereo ange ity farihy manoloana antsika ity e. Mahafinaritra ery no mitazana an'ireo ganagana dia milomano aminy. Indreny koa ny vorompotsy maro manao andiany mamonjy sisin-drano ery ampitantsika ery izay any aorian'ny zozoro toa mifampiantso amin'iretsy voahirana mamelatra ny voninkazony eo afovoan-drano ka mitsiky mamaly azy. Ny rivo-mitsoka malefaka kosa toa misangy sy mampandiny ratsany ery an'ala maitso mavana ampitan-drefiny ery e. Tena mahafinaritra tokoa izay tazanina. Ary izany fahafinaretana eo anivon'ny zavaboary izany no itiavako ny aty ambanivohitra ka nahatonga ny faniriako hoe maninona moa ry Mamy raha aty tsika no manorina an'ilay tokantranom-pahasambarantsika rahatrizay? Mitovy faniriana izaho sy ianao e. Saingy ny asa fivelomantsika moa ahoana raha hoe any an-drenivohitra isika no miasa? Tsy hahasakana antsika hanorina trano fivantanana aty isan-kerinandro izany ry Mamy a! Na dia ho trano bongo aza no vitantsika. Dia amin'izay ho trano bongo misy ronono hanadinoantsika ny hasasaran-dasa mandritry ny herinandro. Izany tokoa. Sady hafanain'ny fitiavana anaty fahalalahana tsy ho toy ny ankehitriny. Toy ny manonofy atoandro eto Paris eto tsika koa. Tsy aleo miomana amin'izay hamonjy fodiana? Tsia ry Mamy a! Ekeko fa nofy izany saingy nofy mbola ho tanteraka raha tiantsika. Mino izany aho. Sady avelao aloha hiankina kely faramparany eto an-tratranao fa izao no fotoana farany iarahantsika alohan'ny handehanako any an-dafika a! Afaka 5 minitra tsika dia miainga. Avy indray ary izany malalako be an-tany izany raha hiankina eto an-tratrako e! Dia ireto izany Razoky ny vidin'ilay pataloha very an! Hamarino tsara fa 50 ariary ireny e! Ah, ho ary isaiko e! Isa 2, 3, 5. Complet letsy reto a! Merci Bainina, ok. Ary satria efa eto ihany ianao ry Mamy dia aleo lazaina aminao fa misy fandaminana ataontsika ato an-trano a! Sa ahoana ny hevitrao ry Menja? Ah, mety mihitsy izany Rabofy a! Ka tonga dia kozio aminy fa za koa maika hiala e! Izany hoe izao ilay izy ry Mamy a! Eny tompoko. Hividy fanaka maromaro hono Menja anio saingy ny efitranony ao moa tery ka tsy hatonina an'ireo entana vaovao hovidiana e! Noho izany an, rehefa nandinika teto izahay mianaka dia ao an-dakozia angamba ianao no mipetraka sady malalaka ihany eo e! Fa ny efitranonao kosa aleo asiana an'ireo fanaka vaovao vao hovidian'i Menja ireo satria mila efitrano fandraisam-bahiny manokana koa hono izy amin'ny afera ataony indraindray io e! Dia any an-dakozia indray ve izany aho no hipetraka? Maninona anefa ry Totosa Heno raha ity efitrano ity hatramin'izay ihany no havaozina? Ka efitrano fandraisam-bahiny vaovao azy manokana no ilaiko. Dia izaho izany no tsy maintsy mifindra ao an-dakoziako? Iny indray ialahy ry Lery fa ho be mokondoha. Rehefa tsy hipetraka ao an-dakozia ialahy a, mandehana any an-tokotany miara-mipetraka amin'i Tôtô. Za koa no tompon-trano e, dia za no mandidy. Izay mihitsy Rabôfy a. Ianao no zandriny ry Mamy ka tsy maintsy mandefitra a. Sady mbola tsy an'asa ihany koa ianao ka ianao indray ve no hibahana ny efitrano tokony ampiasain'ny zokinao sasatra miaro ohatran'izao? Mety amin'lah koa letsy ny ao an-dakozia fa ialahy no mpahandro kaly ato a. Aa. Ary lasa ialahy mihetsika mamindra ny entan'lah fa za andeha hidily izao sao dia taraiky eto e. Dia tandremo koa sao dia mipitsika ato am-bovo ato ialahy fa mbola hanampy anay hampiditra ny fanaka entiko amin'ny daba avy any a. Zay fa andeha hiala Rabôfy a. Ndeha re anaka ô. Dia mahazoa ny tsara e. Ary ianao ry mamy mandehana mamindra ny entan-kelinao any an-dakozia fa inona koa ity mampanjonitra anao ohatran'ny lahanitra very tongo-bolo eo a! Aiza moa no tsy hanjonitra rehefa resin'ny be vola sady tsy masin-teny tahaka an-dry Menja e! Ny vola ry ilay kely ity marangah! Mba mitadiava vola raha te hoatr'azy. Aiza moa no itovizan'ny manam-bola sy ny tsy ambareveta e! Saranga tsy mitovy velively izany. Ary izy koa anie mba mahatolotolotra vola sy fitafiana ho ahy ka handeha hanao an'izay hampalahelo an-janako indray ary ve aho aminao? Dia ianao izay isaky ny taom-baovao vao mba ahitako vody akoho kely na tapa-damba hanaovako saron-doha? Esia! Teza tsy izy mampiritrano fa sao tonga eo ihany menja sy ny fanaka vaovao vao vidiana e. Dia ato an-dakozia indray izany ny hevitranon'lah ry mamiko. Izao tokoa ny hoe ny ory tsy mba havan'ny manana e. Tsy toy ny zanak'anadahiny intsony no fitondran'i Nenitoa sy enao fa dia mpiasa an-trano tsotra izao fotsiny e. Ary dia mihevitra anah ho toy izany koa Menja fa nanadino tanteraka ny maha mpiray tampo anay e. Hatramin'ny sakafo avy aza moa no efa misy fiavahana ato an-tranoko. Fa na ny laoka matsiro sy tsara endo no azo mianaka ary ny ro matsatso kosa no mba anah e. Fa le patalohan'i Menja lazainy hoe very kay tsy aiza fa ao an'efitranony ao ihany ko. Ny masoko mihitsy no nahita an'ilay izy tamin'ny za nasainy nampirina ny efitranony tao aninkeo maraina. Kanefa dia za no nendrikendrehany ho nangalatra azy ary dia notereny hanefa 5000 ariary mba ho solony. Hum, ny vono nahazo anah moa manginy fotsiny. Dia vory ohatran'ny daka biriky ka inona moa e? Hum. Tsy maninona fa hangina aho e. Ny fanadinana izay atrehako no ndeha homaniko tsara. Fa ny mahalasa eritreritra anah koa moa dia ity Dina tsy mbola naharaisako taratasy hatramin'izao ko. Inona loatra re no antony e? Ô ry Mamy a! Mamy ô! Ahoana izay ry Totoa? Aa, mba avelao mihitsy aloha ireo boky sy kahie lavanao ireo fa tsy hahavitan-javatra ka! Aiza ka ny fakitera manatitra an'itony taratasinareo itony avy no tsy renareo? Efa saika nikakerin'ny alika tao an-tokotany tao izy fa tsisy mpandray. Izany ve ry Totoa? Ity ny taratasinao fa andeha hamonjy ny efitranoko aho e! Misaotra betsaka ry Totoa. Taratasy avy any amin'i Dina angamba ity ka. Nefa toa. Hum, toa tsy avy any an-dafy ity fa avy eto an-toerana ihany raha araka izao fitomboky ny paositra izao ko. Ah, avy any ambanivohitra ity marina ko. Inona moa no voalaza ato? Ambohimahasoa fa. Hum, ho an'i Mamy. Mamangy sy mirary soa ny vaovao hum, dia matin'ny rà miletaka avokoa ny kisoan'se aty ambanivohitra, koa raha azo atao dia midina faingana aty. Ah, zay fa veloma ho'a Rainibozy. Ah! Fa loza inona re ty Andriamanitro o? Matin'ny rà miletaka avokoa hono ny kisoako any ambanivohitra. Hein! Very aho marina. Fa dia inona loatra re ity vitako ity eh? Tsy maintsy midina any aho izany rahampitso. Dia ahoana no hialako ato? Aleo rangahy lazaiko amin'i Toto hoe misy havan'ny tompokovavy mama marary mafy any ambanivohitra ka tsy maintsy midina any aho. Zay rangahy no ataoko a! Tsy maintsy mandeha any aho rahampitso dia rahampitso ihany. Dia maty fongana tsy misy miangana tokoa ireto kisoako tratran'ny rà miletaka tany ambanivohitra. Rahoviana re vao ho fongotra any ambanivohitra ireny aretin'ny fahavalon'ny fiompiana ireny e? Mbola tsy ampy tokoa mantsy ireo ingénieur momba ny fiompiana mba hanampy sy hanoro hevitra ny tantsaha e. Ary aiza koa moa no ampy fa ny fianarana mitantana orinasa sy ny birao no maharivo ny ankamaroan'ny tanora amin'izao ko. Mbola vitsy ireo tanora maniry ho ingénieur amin'ny fiompiana toa an-dry Dina e. Tsy mahagaga tokoa aloha raha tian-dry Dina ny mipetraka any ambanivohitra rahatrizay satria momba ny fiompiana indrindra no fianarana nataony e. Fa mba ahoana re izy izay any an-dafy any? Izy ity mbola tsy naharesako taratasy foana efa ho iray volana izao. Very ary ve ny adiresiko nomeko azy e? Izy koa moa nilaza fa rehefa tonga any an-dafy vao handefa ny adiresiny ho anà. Izaho ary tsy mahita atao fa dia sasa miandry ny taratasiny. Tena manina azy mihitsy aho izany. Vao iray volana izay no lasa, mbola rahoviana ary vao ho tapitra ny 3 taona. Ô ry Alain a! Iny ilay tovolahy mpanadala an'i Dina. Ah! Ilay mpanadala an'i Dina hoe? Aiza izany, aiza? Iny mivimbina classeur mainty manao akanjo bà fotsy efa mitapina sy pataloha jean efa vasoka iny e. Ah, iny ohatran'ny midina amin'ny trottoir iny ve zany? Ie, izy indrindra. Ary angamba hiampita ny arabe izy iny e. Ary aleo fa ho fohoko amin'ity fiara ity iny le Karla iny androany. Chut! Ka raha mahafaty zanak'olona eo ianao ry Alain dia mba ahoana? Misy dikany inona raha maty voahitsaky ny fiara eo koa iny e? Fantatro amin'izao paoziny izao fa tsy hanaiky mihitsy le mitafy volokitsa io raha tsy hanambady an'i Dina raha vao tafaverina avy any an-dafy Dina. Chut! Tsy mila ràn'izay taranaka andevo hifangaro amin'ny ràn'ny fianakaviantsika ary Lydia. Na dia izany ary ry Alain aoka re fa aza domina amin'ny fiara izany izy ka! Marina e! Izy koa anie no te hidina amin'ny trottoir fandehan'ny mpandeha tongotra e! Angaha tsy fantany fa amin'ny trottoir ihany ny mpandeha tongotra no tokony handeha, fa raha voadona amin'izany izy dia izy no diso ko! Ka sao dia mba hiampita kosa izy ko! Tsy te hahalala an'izany aho rangahy fa tonga dia poako amin'ny fiarahany fotsiny io a! Ô ry Alain a! Aoka hoa! I Alain! I Alain! Ah! Oay! Tena loza marina! Ilay ramatoa nipoitra tampoka avy any ankavia any adala indray no tena voadonako. Tena tsy nampoiziko kosa iny marina ka. Izao ny anao ry Alain a! Olona tsy mikendry anao akory izao ny voa. Loza ity. Dia atao ahoana izao io ramatoa mitsirara amin'ny arabe misy indray io? Andriamanitra ô! Difi-janahary no tsy nahafaty anah marina. Loza ity marina. Toa za mihitsy no nokendren'ilay fiara teo nefa mba niepoka ihany aho. Fa ity ramatoa misondra eto amin'ny arabe ity izao no voa mafy ko. Io ve ho velona intsony? Tena voary ianao ry Alain fa aza menahena eo amin'ny volant eo ah. Andry akaiky eo. Atao ahoana io ramatoa io? Inona re ty e? Ka inona moa no ataoko eo Lily fa dia miandry constat tsika izany ko. Alain sy Lily hoe? Marina raha tsy reto le mianadahy zokin'i Dina? Sa toa ty tokoa le fiara mpanatitra an'i Dina rehefa andeha hianatra teny Ankatso taloha? Sao dia mba za mihitsy ara no kendren'i Alain zokin'i Dina io? Jereo fa tena mivandravandra be mihitsy le izy mandinika anah. Eny fa mivoaka amin'ny fiara ny anao lahy marina. Lasa izany lery fa tsy misy idiran'lah eto a! Maharikoriko na mijery an'lah azy miandalina mandehana. Sady tsy mazava amin'ny tena ve izany e? Sa inona koa mbola mampihazohazo an-tena eo? Tena ihany no mahatonga izao. Za mihitsy izany no nitete an'ireto nidonina tamin'ny fiara teo. Aleoko hiala fa sao hifindran'ny haromotana eto ka. Jereo ireto izy fa mila tsy ho tompon'ny tenany intsony. Aleo rangahy hotohizako ny lalana andeha hanala fanadinana fa tsy. Ny concours hidirana officier de police no miandry anah, saika hanafoko raha accident teo teo aho, misaotra anao ary Tompo. Fa ahoana ihany ary aho no mbola tsy andefasan'i Dina taratasy foana e? Tena malahelo azy mihitsy ka. Indrisy ry Dina, raha mba fantatrao mantsy fa saika maty voadonan'ny fiaran-jokinao aho herinandro vitsivitsy lasa izay. Inona re no hataon'i Dina any an-dafy any amin'izao sabotsy fakana aina izao e? Mba mahatsiaro anay ihany ve izy any? Mba jereny sy orohany matetika ihany ve ny sariko any aminy? Ary ny adiresiko? Voatahiriny ihany va re sa very no dia tsy azahoana taratasy mihitsy izy hatramin'izao? Za kosa nandaitra taminy ilay hoe izay lavitry ny maso lavitry ny fo. Hum. Dia ho zany ve? Tsy mino an'izany aho ka. Matoky azy aho ary mbola hivavaka ho azy tsy tapaka. Dray marina. Ohatra ny tena marary koa izany lohako izany ka. Rera-tsaina koa angaha mizaka. Indrindra tamin'iny fanadinana nidirana ho mpianatra officier de police iny ka. Ary maninona moa raha andeha hivoaboaka any ivelany any aho mba haka rivodrivotra any amin'ilay toeram-panadinana sao dia mba efa nivaly tokoa ny fanadinana nalako tany e? Tonga eto amin'ny toeram-panadinana aty. Hum, ito koa ara fa nivoaka ny valim-panadinana. Tena izy mihitsy io petan-drindrina hitangoronan'ny olona io ka. Dia ahoana? Afaka sa tsia? Andraso hoe jereko. Aiza ny anarako? Toa tsy misy eto. Tsy afaka aho izany. Tena tsy ato anaty lisitra ny anarako marina. Tsy afaka aho. Nahoana loatra re e? Dray marina. Marary izany lohako izany. Toa mafana koa aza izany atiko izany. Sady mangovitra ny lohaliko. Ohatran'ny miafanina izany. Aleo aloha mihataka kely eto mihitsy sao safotra eto ka. Hay. Zay. Eto misy rivotrivotra. Tsy afa-panadinana aho marina. Very aho. Inona intsony moa ny amiko e? Tsia, tsy manaiky an'izany aho. Tsy mino an'izany aho. Andraso hojereko fanindroany ilay lisitra teo fa angamba maika loatra ny fijeriko anazy sady ohatran'ny nandronono ny masoko teo am-pijerena azy teo iny ko. Aleo aloha akipiko ny masoko dia hitsangana aho avy eo. Zay. Aleo amin'izay rangahy hojerena fanindroany e. Aiza izy izany? Oay! Io ny laharako. Io koa ny anarako. Za kay no voalohany ko. Misaotra anao Andriamanitra. Voaray mpianatra ho polisy ary hivoaka officier de police atsy ho atsy. Tena afaka, tena afaka. Oay! Maneno tampoka ny findaiko. Iza koa izany miantso anà izany? Hum! Tena i Rado ity. Izy mihitsy. Allô? Ahoana lesy Rado a? Elaela izany a! Inona ny vaovao? An? Tsy dia misy letsy fa mba nanao concours dia izao afaka izao a! Ie, vao avy nijery résultat mihitsy aho io ko. Hum, ahoana? Aiza letsy no anaovako arrosage eo fa tsy misy ny vola? Tena faly aloha e! Fa inona no maresaka any aminareo any Antsirabe any aloha e? Hiakatra aty Antananarivo ve ialahy an? Hanohy fianarana eny amin'ny oniversite ve? Tsara letsy izany e! Tamin'ny terminale ange isika izao no niaraka farany e! Dia samy afa-gabaga dia samy miparitaka. Ahoana? Hanofa trano aty hoe ialahy? Hiary hipetraka hoe? Aleo ary aloha za handinika kely dia miantso an'lah ako avy eo hilaza an'izay hevitro e. Eny lesy e. Antsoiko ialahy ka. Ok, merci letsy e. Ahoana koa ary izany fanirian'i Rado hiary hipetraka amiko aty izany ka? Dia ahoana koa ny fomba hialako ao amin-dry Nenitoa Seno? Hum. Kanefa ohatran'ny mety ampy ihany izany fanirian-dRado izany ka. Aleo rangahy hitady hevitra ary dia hifindra trano any amin'ny nedala raha vao tafakatra aty izy e. Sakaiza tsy mifankafo amiko hatramin'ny fahazazany niara-nianatra koa mantsy Rado ka afaka mifandamina tsara izay. Tsy aleoko mihitsy rangahy miaraka mipetraka amin'i Rado ka. Ohatray. Fa angaha dia mbola tsy vonona foana nareo ry Lily a? Za efa kely sisa dia vonona fa i maman no mbola revo miomana ao an'efitranony ao. Hum. Nareo vehivavy tony rangahy dia tena be konkonona mihitsy ka. Manoatra noho ireny mpanambady ireny. Eish! Ela be ko. Hitsena ny rahavaviko avy any andafy nahavita fianarana kosa ve dia tsy mba hanao metimety ry Alain a! Ka dia hierikerikerery eo amin'ny aéroport ao Ivato anie Dina raha ohatra ka taraiky eto tsika e. Sady tsy tiako mihitsy izany mandiso fotoana izany kosa ry Lily a! Eny ho afa efa kely sisa e! Hametaka an'ireto kavina ireto fotsiny aho dia vita fa maman sisa. Mba haingana re nareo ry maman fa aza dia milona ela be ao an'efitrano ao a! Ssy! Ho tara eto anie isika e! Ssy! Ty Alain ty koa raha handodon'olona a! Mahatsiravina mihitsy. Shh! Jereo fa latsaka dia tsy hitako ny nalehan'ny kaviko teo. Mandreraka tsy. Raha ianao mikoropaka mampiditra azy eo fa tsy za anie tsinona. Mandehana avoay ny fiaranao dia hafanao ny motera fa ho avy izay ka. Ka efa avy namoaka azy mihitsy aho sady efa mafana anie ny motera fa nareo mianaka sisa hoa andrasana e. Marina tsy ho taraiky eto mihitsy ka. Dia hisy azy Dina raha tonga alohantsika ao ko. Hein. I Alain koa rangahy mandodona masosotra ka. Ka ho tara anie hoa tsika e. Ao ry mama! Ary aleo reto kavina novidian'i John reto nanaovako fa tsy hitako mihitsy ilay iray latsaka teo. Izay mihitsy e. Ary izay mihitsy no anaovana fa dia ela loatra nareo ka. Aa, dia mitandrema kely ianao amin'ny fitondrana fiara rehefa avy eo sao dia hirimorimo hamoa-tsapony eo indray a! Ka maika tsika Lily a! Tsy maintsy mandeha mafy aho. Fa ianao ity ve ry Alain tsy mbola fay tamin'ilay nandona olona tamin'ny 3 taona iny ihany a! Oh Lily a! Tsy nindrimindrimo anie za tamin'iny fa nikendry an'ilay bandy mpanadala an'i Dina iny dia ilay rafotsy nivoaka avy eo akaikiny indray no voadona e! Mba mahery andro koa ilay tara iny aloha an! Ary ilay volabe nilaniana nitsaboana azy teny amin'ny hopitaly angaha adinonao e? An? Avy eo rehefa sitrana izy mbola nototofana volabe koa tsy hanao fitoriana? Sa ianao be vola loatra ka vonona hanao accident indray? Andao rangahy andeha fa aza dia be sermon eo ka. Andao. Sady efa vita koa re ny fiomanako fa tandremo kely ry Alain ny fitondranao fiara a. Ary andao amin'izay re ry maman a! Ah, ento ary ny teninao mademoiselle fa mino anao aho. Saingy iza aloha ny anaranao azafady? Ah, misaotra betsaka tompoko nampandroso. Ny anarako moa dia lava ihany fa i Dina no fiantsoana ahy. Ah, hum. Faly mahafantatra anao mademoiselle Dina. Mihenja kosa ny fiantso ahy. Oka fa tadidiko. Ha! Ty ngamba le sipa mamy taloha. Hum! Ary tena mihamanja be izany an! Za koa dia faly mahafantatra anao. Ary araka ny efa voalazako taminao tetsy an-tokotaninareo moa dia saika hitady an'i Mamy aho raha mbola ato izy no mipetraka. Hay ve misy vahiny ato e? Manao ahoana ianao tompoko? Salama tsara anaka. Fa miala tsiny aloha manapaka ny resakareo e. Tsy nampoiziko hoe misy vahiny ato marina ko. An, tsy misy tsiny velively ka. Ary ianao koa moa ry Menja tsy mandroso hanina amin'ny vahiny fa atao izy indray no ho lanin'ny masonao eto ko. Tokoa moa? Mampiomehy ahy koa reto nareo mianaka. Eny tokoa. Misy zava-pisotro azo isafidianana eo e. Ka inona no azoazonao mademoiselle Dina fa ohatry ny fahanan-dresaka fotsiny eto ianao ka. Aa ka. Aoka izao fa aza misahirana re nareo e. Aiza re anaka no dia hoe sahirana. Hitako. Ndeha moa ry Menja fa aza dia misonenika am-pitoerana eo fotsiny izato ianao a. Aoka ho ahy izao fa dia misaotra betsaka anareo mianaka e. Ny andro koa ity efa hariva be rahateo ka aleo angaha ny anton-diako no lazaiko. Eny indray ary anaka fa dia eto ny teninao a. Tsy izany hoa ry izy mianaka fa. Miala tsiny indrindra aho raha misosososo toy ny vinanto tsy mahare fosa mankaty aminareo. Ah, za no Dina nifankatia tamin'i Mamy. Efa ho 5 taona izay. Mitady azy aho ary ny teo te hihaona aminy satria efa taona teo eo izay no tsy nihaonanay. Hay ve ka Mamy no tadiavinao e? Eny tompoko. Tsy nampoiziko marina. Hay ianao izany ilay hoe nifankatia taminy taloha? Lalina izany ry anaka. Hum, ohatran'ny tadidiko tokoa fa efa nahita anareo mianaka izany aho indray andro izay ko. Fa taiza foana ianao raha tsy mahadiso e? Nandrato fianarana tany ivelany aho ary niezaka nanoratra ho an'i Mamy. Hum. Kanefa dia tsy nahazo valin-taratasy avy taminy mihitsy aho na dia hoe na dia efa impolo kely aza izaho nanoratra sy mandefa ny adiresiko azy fony aho tany an-dafy. Anky va re anaka ô? Hum, loza indray izany ko. Ankehitriny moa efa tonga ary efa miasa ihany koa. Ka izao aho no manam-potoana kely dia izao mitsiriaka mitady azy izao fa tsy tsindriko ny faniriana te hahita azy. Nefa malahelo aho mademoiselle milaza aminao fa efa ela dia ela i Mamy no tsy nipetraka tato aminay intsony ko. Ah, izany ve tompoko? Raha mba fantatrao mantsy ry Dina fa za no nandray ny taratasinao taloha ary nandrovitra sy nandoro azy. Fa aiza re no misy azy e? Tsy fantatray aloha e. Fa zany hoe noho izy mpiasa. Tsy azo antoka tato aminay dia noroahako handeha fa tsy namely ny adiny e. Ahoana tsara hoe? Izany ko. Mpiasa tato aminareo i Mamy? Za nefa zao mihevitra fa nareo le zokiny sy nenitoany voalazany hafa iny. Ka ahoana izany ry Toto sy Ema? Tsy za ihany ny zanak'anadahinao? Marina izany anaka. Lainga marivo tototra ireny amin'i Mamy e. Tsy nampoiziko marina. Tena nandainga tamiko ve i Mamy? Aa, toa tsy mino an'izany aho ka. Tsy toetran'i Mamy hatrizay ny mandainga. Variana tokoa ianao mademoiselle fa voafitak'i Mamy a. Nefa diniho fa olona manana ny maha izy azy ohatranay izao ve dia hanana havana hoe mahantra sy tsy an'asa ohatr'ireny e. Tsy vitan'izay hoe mpandainga ilay Carla iny fa mpangalatra ihany koa nge e. Ny patalohako tato aza ange efa tratrako namidiny tamin'olona e. Taorian'izay dia aa, nasaina napetraka tao an-dakozianay kanefa dia voretra no tratra mangala-pihinana lava izao dia aa, dia noroahana fa tsy lasa intsony mihitsy e. Hum. Dia gaga tokoa ary izy mianaka nahare an'izany. Hay va re? Ka za aza anie gaga raha ze mpiasa trano solafa mafy ady be otran'le ririnina mba hoe mifankatia tamin'ireo olona tsara bika sady manan-kaja ohatr'izao e! Marina tokoa izany ry zanako vavy. Hum. Toy ny naterako ianao ary toroako hevitra fa mba olona mifanentana toa anao re tiavina fa aza olon-tsy kitay tsy vary maina toa an-dry Mamy e! Zany mihitsy ry Toto a! Voninahitra tsy bika mademoiselle aza atao ampatam-bary zany a! Hitsetsitra anao ohatran'ny parasy fotsiny raha ze mamimamy iny. Hum. Eny ary tompoko. Ny andro moa ity somary efa mihamaizina ihany ka dia aleo re aho hangata-dalana aminareo aloha mba hamonjy fodiana fa soa dia tratra alina eto. Ah, nandeha sahady ve ianao e? Tsy maninona fa aleo ateriko amin'ny fiarako nareo raha izany e. Sao dia tsy mety izany ka. Aza misahirana manatitra ahy re ianao e. Aa, tsia dia tsia re anaka ô. Vehivavy ohatran'io ve dia avela handeha irery amin'izao alina be izao e? Atero amin'ny fiaranao re izy ry Menja a. Hono hoa? Ahoana izay? Lavitra angaha no misy ny tranonareo izany raha tsy mahadiso? Any tsy dia lavitra ka. Hum. Ary ohatran'ny lasa tsy ahitan-tena hoa mademoiselle Dina izany e. Sa mangatsiaka ianao? Andraso. Ity ny blouson-ko raha ho tafianao e. Ok izao fa misaotra betsaka tompoko. Ary ajanony ihany moa izany tompoko tompoko izany fa tsy milay e. Samy tanora ve tsika dia tsy hifampiantso mivantana amin'ny anarantsika e? Sa aloha tsy azoazonao raha hoe antsoiko fotsiny hoe Dina ianao izao ka an? Tsy maninona. Hay, raikitra izany fa dia hifampiantso mivantana amin'ny anarana tsika. Ary aleo aloha alefako ny chauffage eto anaty fiara dia somary asiantsika mozika malefaka ihany e. Zay. Dia mba miresaha amin'izay moa ry Dina. Sa mbola mamy ihany ny eritreretinao ka? Marina izany. Nefa inona moa ry me... Menja no resahako eo a? Hay, ka rehefa tsy hiresaka ary ianao dia aleo izaho no hampiresaka anao e. Ahoana? Raikitra? Izay ataonao re fa aza miresaka loatra aty amiko ianao fa sao dia tsy voatananao intsony io volant-n'ny fiara io ka ho loza eto ka. Tsy blem izany f'efa porongy iny ity e. Ary satria moa tsika tsy mifampihafa intsony dia... Dia hampiresaka ahy ianao ary hilaza avy eo fa tia aho. Hay kosa tonga dia araka ao no tiako holazaina. Tsy ratsy indray aloha izany. Vao nendoa anie ny teninao sy ny fihetsikao dia efa fantatro e. Izany e. Ary esory ihany moa ny tananao fa aza atao eto amin'ny fehako eto ka. Ao moa e. Aha. Tena raha izao fomban-jiolahy izao no ataon'ity mihenjy ity dia naleoko ihany nandeha taxi marina moa. Eny ary fa esoriko ny tanako e. Hum, dia ahoana? Ekenao ve ry Dina ny hifankatia amiko fa efa fantatrao fa tia anao ange za zany e. Tsy afaka mamaly an'izany aho ry Menja a. O ry Dina, hatramin'ny nahitako anao voalohany niaraka tamin'i Mamy ange no efa potika be taminao aho e. Za aza tamin'izay vaky vava hoe sao dia mba anjely tonga nofo ary ianao ity e. Kanefa dia fakofakon'olona ohatran-dry Mamy ireny ve no mba hilahatra amin'ny hatsaran-tarehy fatratra anananao? Tsy mitovy tsika ry Menja. Fa ahoana e? Ny anareo ny vola sy ny hatsaran-tarehy ivelany no itiavan'olona fa aminay kosa ny toe-panahy satria ny fanahy no maha olona. Hum. Tena tsy mbola nahita vehivavy ohatran-dry izany marina ka. Ny vehivavy amin'izao fotoana izao manko dia ny vola sy ny bika ihany no ilainy amin'ny lehilahy. Saingy. Angaha moa tsy voalazako taminao fa bandy mpandainga sady mpangalatra ange Raimamy e? Dia toe-panahin'olona ohatr'izany ve no maharevo anao e? Sady izay lery nge tsy fantatro any na efa manambady na efa nigadra na tsy haiko mety hoe efa maty koa aza e. Samy tsy misy mahalala an'izay momba azy tsika izao e. Eny e. Fa tia avy aho aho ianao ry Dina a. Manam-bola hampiadana anao nge za e. Manginy fotsiny ity fiara quat-quatre naterako anao ity. Raimamy izao no nanatitra anao taty. Dia maninona? Tsy ho reraky ny dia tongotra sy lany faladia kiraro ianao. Hono ary Dina, tia avy eo aho ianao a? Aleo aho manaraka izany valiana ry Menja. Sady efa tonga ihany koa aty fa dia misaotra betsaka anao. Ajanony eo aloha eo ny fiara. Ay, fa aiza ny tranonareo ka? Io amoron-dalana misy vavahady fotsy mirehitra jiro io ka. Ah, eny ary fa mba rahoviana kosa isika no mba mihaona e, a? Tsy haiko re fa manaraka fotsiny e. Misaotra dia veloma ianao. Andraso aloha ry Dina, vinona ary tia. Eh, Dina! Dina! Tena lasa izy le aza. Tena tsy ratsy aloha izany ny rasipa e. Tsy avelako rangahy ny ratsy zakako a. Ampahafirin'ny be moral efa nifilahako anefa iny e. Efa koboko aloha ny vovony ary tsy maintsy alehako aty ny raha vao misy fotoana. Izay no atao. Mangatsiaka be anie ny tanandry izany e. Mangatsiaka ndry. Aleo aloha ampiretiko ny jiro dia ampiako ny lamba e. Mahatory be koa ndry izany e. Andriamanitra ô! Fa aiza i Miry? Iza izany ilay nanotrona ahy teo? Miry a! Miry a! Oay! Misokatra ny varavarana mankany an-davarangana izany. Sa mety naka rivotra ao izany fa za koa no efa taitaitra. Miry a! Miry a! Fa Andriamanitro! Fa toa matory no ataony ato. Jereo ity izy raha tsy miforitra kely ery. Miry a! Miry! Ahoana? Kay, mangatsiaka be azany. Oay, fa inona ny ataoko eto ry Mika? Fa nahoana ny lasa eto no matory e? Ah, dia tsy haiko fa na za koa aza anie mba gaga e. Ah, andao aloha hiditra fa mangatsiaka be eto izany. Jereo ndry raha tsy mangovitra. Tena mangatsiaka be ah. Tonga dia miakara aloha eto dia mitafia lamba tsara e. Andeha hanao dite mafana sy haka fanafody ho an-dry aho sao marary eo ndry. Mandehana aho matory. Rotsy, fa misy inona e, an? Inona ity mahavariana an-dry eo? Fa maninona ho an-dry? Fa iza io matory eo ambony fandriana io ry Mika a? Aiza izy eo ry Miry a, tsy misy olona izany eo. Fa ianao ve jamba e? No mitodika any amin'ny rindrina eo izy. Ny volony lava ihany izao no hitako. Ah, sao dia mbola tsy taitra tsara ary ndry ity ka? Sao dia mbola manonofy? Andao aloha hivavaka dia. Andriamanitra ô! Mika! Fa misy inona e? Ah, fa ho aiza ndry? Hitsoaka! Oay, orera be io! Orera io! Eo ianao! Aloha ianao ry Miry ah! Misy inona hoa? Inona no hitan-dry? Nitodika taty nge ilay teo ambony fandriana dia. Dia naninona e, ah? Dia karana be kay ny tarehany eo aloha e! Ah, matahotra ry Mika! Mika! Manofy ratsy ve aho sa ny vadinao tokoa no miseho araka ny filazanao ka mitady hanao sangy ratsy amiko koa e! Any ho ah! Matahotra aho. Mika! Valio aho za fa ze ilaozanao miondrika mandinika tongotra aho e! Ao fa arovako ndry ary e! Ho arovanao amin'iza ary Mika? Any? Dia tsy haiko intsony hoe inona ihany no mbola hanadalany ahy fa tsy hipetrahany any amin'ny toerana misy azy any. Efa miezaka miteny sy miangavy azy aho fa zao foana no ataony. Miry a! Matahotra ve ndry? Ah, tsy haiko intsony e. Marary ahy mafy koa izany lohako izany. Sady mangatsiaka be aho. Avia aloha e, matoria dia mirakofa lamba. Aa, tsy hatory eo kosa ary Mika. Andao mihitsy ho any an'efitra hafa fa tsy hijanona eto aho. Ka na ho aiza na ho aiza anie tsika tonga any foana e. Etsy ambony seza etsy ary aloha mipetraka e. Haka lamba horakofan-dry aho. Andriamanitro a! Fa misy inona indray ry Miry a? Iny, iny fa miainga tsy misy mitondra akory mankaty amiko ilay lamba. Iny, iny. Andriatsako, Miry a! Mika a! Vonjeo, vonjeo fa ma, manakenda aty. Andriamanitro ô! Tena nihodidina eo amin'ny tendan'i Miry nanakenda azy ilay lamba. Tena migeja be ity tsy mety miala. Mika a! Tena tsy mety mivaly. Maty aho. Ah, aleo alaiko itsy etsy itsy dia tonga dia rorotro vitiko amin'io. Eh, Sotroy aloha ity rano ity. Dia maty aho. Mika, atero mody aho. Tsy te hijanona intsony aho, Mika. Efa sasaka anie ny alina e. Ny orana koa hatramin'izao tsy mijanona. Ka tsy te hijanona intsony aho e. Ho faty ato aho. Aiza izany fandaiako izany? Atsy ambany ondana atsy izy izany e. Tena matahotra mafy aho. Sahala amin'ny any amin'ny nofy na film ireny ny fiheverako ny tenako. Miry! Andriakaiky ô! Tena ratsy ny sintoninao aho dia maty nianjerana iny haingon-trano bakoly be iny teo. Aa! Atero aho fa tsy raharahako na amin'ny firy alina na amin'ny firy alina izao e. Aleoko matin'ny orana toy izay matin'ny tahotra sy ny lolo eto. Dia ahoana ny. Aa! Tsy misy hoe dia ahoana fa atero izao dia izao fotsiny ary Mika a! Ary tsy hampandinganiko aty intsony ny tongotro na dia indray mandeha monja aza. Dia ahoana ny amintsika izany ry Miry a? Ny aminao sy io lolo saro-piaro velona io heverina e! Avelao izany ho any. Ary aleo aho handeha rehefa tsy hanatitra ahy koa ianao e! Andraso ary aloha haka akanjo vetivety aho e! Ka haingana ary e! Maraina ve ny andro vao mody Razandry a? Ah, dia tebiteby lava milà ohatran'izao foana ve no mba iainako Rado a? Izay indray an! Efa niteny aho fa aza miasa saina amiko izany e! Efa samy lehibe dia samia miatrika ny fiainany amin'izay fa leo be ny moraly-ndry aho. Ka tsy manana afa-tsy elah ange aho e! Elah no mba hany sisa fianakaviako. Honeniko raha sanatria misy mahazo an'lah. Tssy! Izay mihitsy ilay tena itenenako foana hoe mba manambadia amin'izay dia manana ankoatra an'ahy e! Andray Rado! Izay ahitan-dry vady amin'izay sanasaina fa avelao za sy ny fiainako ho anjarako. Sao lany andro amin'ny fanaraha-maso ny fiainako eo ka izay ho anjaran-dry indray no tsy ho hitan-dry. Hein! Ho antitra am-pitoerana eo. Fa nahoana kay no isak'izay mba miteny an'lah dia izany foana no hirahirain'lah e? Hein! Fa satria izay ko! Ny fiainako no ivaivaina sy tsikeran-dry nefa ny an-dry angaha lavorary? Fa angaha raha tsy misy vady tsy tonga lafatra ny fiainana ka? Hein! Mazava loatra. Sady leo be miara-miaina amin-dry ato an tena marina e! Andray Rado! Tsy izaho kosa aloha no hitaiza an-dry rehefa antitra ndry e! Miankina amin'ny anjara izany Rado a! Matoa za mbola tsy nandeha an, dia mbola tsy hitako sy tsy nahita ahy izany ilay anjara efa nomanin'Andriamanitra ho ahy. Mbola tsy izao ny lahatra hampihaonany anay e! Ka ela loatra rangaha! Amin'Andriamanitra Rado dia tsy misy ny tara na tonga aloha izany a! Ny zavatra rehetra dia samy manana ny fotoanany avokoa aminy. Ka raha tsy misy ary izany dia ahoana e? Dia izay izany no sitraponiko. Dia izao ary dia mialà tato. Andray? Mitedava hatrany ipetrahana. Tsy kle tsony kosa aloha ny hiaraka hipetraka amin-dry mahantra eto e! Andray ry Rato! Zany ve? Zany no izy hoa! Amin'ny maha zanakalahy anah dia zoko ny manao an'izany. Za no masi-mandidy amin'ny fananana sy ny lova rehetra navelan'i dada sy neny. Dona mialy ndry e! Fa nahoana kosa any dia roahan'lahy e? Fa satria mba te hanana ny fahafahako aho e! Manelingelina be anah ny fisian-dry ato. Efa ho herinandro izay no tsy tonga niasa i Miry. Sady tsy mandefa finday ihany koa no tsy mba miantso. Tsy any an-tranony. Miry. Ah, Mandrosoa. Azafady monsieur le directeur. Saika mba hiresaka aminao aho. Mipetrapetraha aloha e. Misaotra tompoko. Fa mialohan'ny zavatra rehetra aloha ry Fy a, dia mba hahatsiaro ity tompoko tompoko sy monsieur le directeur anao lava tsy misy fiafarany ity. Aleo rehefa mba eo imason'ny mpiasa sasany ihany vao mifanao an'izany mba hisian'ny fanajana e. Olona zaza niara lehibe anie tsika e. Ka tsy hanahirana ve izany e? Indrindra fa amin'ny ramatoa kely Miry. Ah, za aloha tsy sahirana amin'izany e. Ary mino aho fa tsy sarotiny amin'izany izy e. Eh, ka ho eto ara ny resaka ao. Tsy izany fa saika hanatitra an'ireto taratasy ireto ho soniavinao aho e. Lettre de démission-ko angamba izy ireto no tena marina. Ah, fa ahoana ry Fia, an? Hangataka hiala tsy hiasa intsony aho ry Mika. Hiala aho. Fa maninona ry Fia, an? Misy tsy milamina angaha aminareo samy mpiara-miasa? Sa nisy tsy nety nataoko no dia asianao mafy tampoka toy izao an? Mila mijery zavatra hafa atao aho e. Fa tsy mety aminao intsony angaha ahy to, an? Mila anao aho ry Fia. Tsy tena ilainao feno aho raha tsy izany mety nijanona ihany e. Fa, fa aiza izany? Ah? Ary maninona eto ambonin'ity fandriana ity koa aho? Kay, ny lohako mavesatra be. Taitra angaha ny malalako? Arahabaina akia tonga soa eto Marotaolana. Ma, Marotaolana hoe? Eny moa. Inona koa izany? Kay, hay, tena marary ny lohako. Tobin'ny misy paradisa hiadananao mandrakizay ny eto Marotaolana ry Dina malalako a. Menja, tsy ho vanona ianao. Ataonao inona aty aho? Hay, mangetaheta be koa aho izany. Mila hipoaka ny tendako. Aza mbola mikiry arina aloha ianao ry Dina. Andraso. Ity sotroy ity fanafody ity dia hisava ny aretina andohanao dia afaka koa izany hetaheta izany e. Fanafody? Tsy hisotro an'izany aho ka. Ah, fanafody mahasitrana anao ange ity ry Dina e. Sa ianao tsy te hody any aminareo ka? Ah. Rehefa tsy hisotro izany ianao dia aleo ariako eo. Ento aty ka. Omeo ahy ry Menja. Hum, nareo moa hisotro any ka miseho sary tiavina ery. Ah, iny sotroy. Zay e! Ary hitanao fa ho afaka segondra vitsy monja dia ho tony ny aretin'andohanao. Fahafinaretana indray ary nandimby ny sorisorinao. Ka ahoana? Nanao ahoana? Eny tokoa. Tandria izany e! Mihamaivana ny lohako. Oay! Tsy tsaroako intsony ilay marary teo. Tsy malemilemy intsony koa ny aiko. Izay nge hoa e! Ah! Ohatry ny sambatra aho. Sambatra be ary Mamy a! Tena zakan'ilay fanafody ranon-drongony ity marina ka mirediredy. Io fa midelira mihitsy. Mamy a! Ahoana akia ry malala? Mamy! Oy, ahoana akia? Avy ianao eto anilako eto ka. Mamy hoa! Ka tsy mamy izany ry ary Dina fa menja fa aza mirediredy eo a! Hay! Maninona koa ary nareo ry mamy dia masiaka sy manao sangy ratsy ohatran'io ka? Avy eo ahy ianao eto am-pandriana. Efa hoe tsy mamy aho fa menja! Mazava! Hafahafa be anie izany fiteninao izany ry mamy e! Za tsy tia an'i Menja. Tsy mila an'iny akory aho. Ny tsy tiako iny sady maharikoriko ahy mijery azy. Hay tsy tia tena zany ny bandy e. Dia ho hita tena kely ny azo tena ny ho alina. Ho hita tena tsara izany hoe revy miaraka amin'ny karandoha masiaka izany. Mbola maika be koa fa aleo andeha aloha fa eto rangahy no haniry manitra ohatry ny alika miambozoka eny eto. Iny aloha ny dila fa mahazotoa mitafa amin'ny karandoha masiaka ary kala raha alina a. Tena natory be mihitsy aho. Ary ary aiza moa ity misy ahy ity izany? Toa efitrano tsy mbola hitako ity misy ahy ity. Ary Mamy nankaiza? I Mamy? Ohatry ny tonga teto izy niresaka tamiko ary tezitra be dia lasa. Ah! Aoka fa tsy mamy iny ka. I Menja no teto. Mbola le akanjo nanaovany tany amin'ny restaurant no nanaovany fa tadidiko. Dia ahoana no nahatongavako teto? An? Zay vao tsaroako. Nitaraina narary andoha be sady fanin'ny setro-tsigarany Menja aho tany amin'ny restaurant. Nasaiko naterin'i Menja tamin'ny fiarany aho fa te hody dia niara-niditra tao amin'ny aotomobiliny izay ary tsy misy tsaroako intsony avy eo. Menja tsy vanona iny izany nitondra ahy tato amin'ity efitrano ity fa mazava. Ary sarobidy sy mihaja be avokoa anie ny fanaka ato izany e! Toy ny lapan'ny mpanjaka mihitsy. Oay! Misy sakafo ry ambony latabatra ry izany. Marina tsy hanim-pitoloha mihitsy. Ndry! Misy taratasy kely kay eto amin'ny latabatra izany. Inona no soratra ato? Ndraso e! Reo no sakafonao ry mpanjaka vavin'ny foko. Mazotoa homana dia tafandria-mandry fa efa alina izao. Hoy i Menja. Ilay tsy tianao nefa mbola manantena anao hatrany. Ba betsaka. Hay kosa! Oka fa mazava. Tena hanim-pitoloha mampilendalenda tokoa aloha ireto ambony latabatra ireto e! Za koa izany tena miepaepa ny hanoanana mihitsy. Dia ahoana? Hohanina ve? Nefa sao dia sakafo misy poizina ireto? Aa! Tsy sahy nisy poizina izany menjaka. Mbola mikatsaka ny fitiavako mantsy izy ary manantena ny ho tiaviko ka tsy sahy manala ny aiko. Sady mila hery ihany koa aho hiadiako ny zava-drehetra fa raha noana aho mety tsy ampy herin-tsaina ihany koa. Hivavaka rangahy dia hohaniko ireto sakafo ireto fa tena noana aho. Avy eo hatoritory etsy am-pandriana dia hitady hevitra handosirana ato. Tena tsy misy hevitra mihitsy ny hivoahako ato ka. Mihidy mafy avy any ivelany avokoa na ny varavarambe na ny varavarankely. Ary angamba misy mpiambina ihany koa aza izao any ivelany any. Aiza moa ny famantaranandroko teo? Oay, efa amin'ny 12. Amin'ny 12 alina latsaka. Dia hanandrana hatory aho aloha ka. Ity jiro eto an-doham-pandriana ity no vonoiko dia ry ambondry aleo rehetra eo ihany. Zay. Ary aleo akipy amin'izay ny maso dia atory raha mba hahita tory fa tsy. Ah. Ary tena misy rivotra mitsoka mafy any ivelany any izany. Marina tsy ohatry ny tafio-drivotra mihitsy. Ary za koa anie ohatry ny nafana vetivety teo e. Ndry. Fa toa miara-rehetra anie izany varavarankely izany e. Marina tsy tena mihovitrovitra be mihitsy. Fa inona ary no mahatonga an'izao? Mahatahotra ahy izany marina. Tsemboka ihany koa sady mangovitra be ahy. Izay efa somary tony ilay rivotra be teo ka. Nefa toa toa tsy mahahetsika ahy izany. Sady toy ny mivoraka be ny lohako. Tsy afa-mihetsika aho. Io koa fa mivoha azy ny varavarankely. Tena mivoha azy. Ary vonjeo! Vonjeo! Olona inona koa ity miakanjo mainty be ity? Vonjeo e! Vonjeo! Tsy olombelona io fa matotoa. Oay! Midohaso ny varavarankely. Ilay matotoa nefa ity mijaridina mampatahotra eo afovoan-trano. Mandehana ianao mivoaka any fa matahotra ahy e! Mandehana hoa! Tsy miala eto aho ty a! Zay. Tapitra mianjera amin'ny tany sady vaky daholo ny vilia sy ny vera ary ny tavoahangy teo ambony latabatra raha vao niteny izy. Mifona e! Mifona hoa! Zany karandoha masiaka ary tsy mahalala an'izany mifona izany e! Azo tena! Karandoha masiaka? Karandoha masiaka hono ity marina. Tena mampatahotra. Fa inona no tadiavinao e? Valio aho e! Manaiky ho vadin'i Menja ve tena sa tsy manaiky? An? Tsy, tsy ma, tsy manaiky an'izany kosa aho ka. I Mamy ihany no tiako. Hay kosa! Ho hitantsika kely ary izany. Oay, ary toa mihevaheva manantona aty amiko izy izany. Maty ho azy tokoa ny jiro teo afovoan-trano. Hay! Hay, misy manindry mavesatra be ahy izany. Tena misy manindry ny vatako. Vonjeo! Tsy hisy andrian-tena akory eo fa ny fanontaniako valiana haingana e! Hanambady amin'i Menja ve tena sa mbola hiziriziry amin'ny hevi-tena ihany hoa? Ka za anie tsy tia an'i Menja e! Ay! Ary satria tena miseho mafy loha dia ho kendaiko ho tapitra ny tenan'io! Misy, misy tanana mangatsiaka be mana, manakendry izany. Ay! Ay! Maty aho! Vonjeo! Ka ahoana ary e? Ahoana? Manaiky tena sa tsy manaiky? Ahoana hoa? Mifona e! Mifona! Avelao fa aza ampijaliana ohatr'izao e! Ka olona midradradradra ohatr'izao ty fahafinaretako a! Ary ny tarainan'olona mijaly ny mozika tiako indrindra ka ahoana? Mbola tsy manaiky ho vadin'i Menja ihany ve tena e a? Ka zany e! Ka rehefa tsy manaiky mihitsy tena dia ho lohanako amin'ireto ho tanako ireto ny tsinay ao an-kibo tena ao. Aoka re! Aoka fa manaiky aho. Manaiky aho fa avelao. Avereno tsara ary aloha ny faneken-tena mba hiasan'ny heriko amin'ny tena e! Avereno ah! Manaiky aho ho vadin'i Menja. Mbola matory foana angaha hono ny vady malalako ka. Ao mifohaza amin'izay akia fa tonga ange ilay andro iray toa zato e. I Menja. Menja. Menja tsy vanona. Mahatsiravina ny mijery anao aza. Ah, zany angamba betsaka any hono. Eh, sy ahy. Ah, nahafinaritra angaha ny revinareo sy karandoha masiaka tato ka. Renin'ny lebany eto amin'ny tanàna ry Dina a. Mahay mampirevy tsara an'izay mafy loha ohatranao izao. Tsy ratsy ô. Heveriko tsy ratsy atsy ratsy. Dry, ary toa mbola miseho milay kanefa ho aiza eo ianao fa efa nanaiky ho vadiko teo anatrehan'ny karandoha masiaka e! Tsy hisy lehilahy hitsiriritra anao sy hitia anao intsony ary za ny vadinao manomboka izao. Mazava? Efa miasa aminao nge ny herin'ny karandoha masiaka raha mbola izy koa no izy e. Tsisy ho vadinao izany eo e. Ah, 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 ah. Koa raha tsy voalobo-jaza ity ka tereko ho masaka fotsiny izao. Ahoana tsara avereno kely hoe? Tsisy ho vadinao izany hoa eo. Kay, ay, ary ohatry ny narary tampoka teo ny kiboko. Kay. Aiza re zany? Ay, marary aho. Tena marary be toy ny olana ny tsinaiko. Kay, ay, maty aho. Ka ianao nge rasipa miseho be mokony be loatra e. Aiza re zany? Tena tsy tantiko marina e. Ay, kay, marary be ny kiboko. Ay, Ka zany? Dia, dia ohatry ny sempotra tsy avy miaina koa. Maty aho. Kay! Kay! Vonjeo! Ka tsy afaka manao ninininona anao ary Dina chérie-ko ah. Mba fantatrao moa fa ireny sakafo nohaninao ireny ange dia misy ny herin'ny karandoha masiaka e. Efa misy fangarom-panafody avy aminy ireny. Esy e! Tena, tena tsy ho vaninareo. Dina kely chérie-ko. Vonjeo ahy Tompo ô. Kay! Maty aho. Sempotra. Ka tsisy azo atao nge hoa e. Ary io mahazo anao dia tsy mamono mahafaty fa soa hoe manantena anao faty eo a. Zao mahazo anao zao no atao hoe vadi-dela ka sazin'ny karandoha masiaka mahazo anao e. Ary fanaintainana tsisy farany ka dia zakao rereno ianao ry kala. Inona ary no tokony hataoko e? Kay! Mifona e! Karandoha masiaka tsy mahalala an'izany fonana izany. Maso be tsy mahita sy fanoritan-karena ary sorona ihany no hainy dia hatreo. Ka tena marary aho. Mifona re! Tsy mila fona an'izany io ry Dina, tsy mila an'izany. Ka inona ary manala an'izao fanaintainako izao e? Ay, kay! Ilay izy a, tsotra be. Avereno fotsiny ny fanekenao vadiko dia sitrana avy hatrany io, tsisy olana mihitsy. Manaiky ho vadinao ary aho e. Izay haiko. Ary toa sitrana tampoka. Hitanao izany e. Ary aza mivadi-kevitra intsony raha tsy te hijaly e. Izay fotsiny ny anah. Hum. Ramatoa kely Dina marina. Arahabaina aloha tonga soa eto amin'ny trano masin'ny karandoha masiaka e. Mahafatifaty anie izany vinantoko vavy izany e. Aza matahotra fa akambako tsy hisaraka mandrakizay nareo roa. Ary hiadana sy ho finaritra lesy elah ry Menja. Le nenitoan'i Menja marina. Tsy nampoiziko. Mamparikoditra ity mijery azy mitafy tapaka. Miravaka ody ny vatany. Ary feno tandroka sy karazan'ody mahatsiravina avokoa ato an-trano maizimaizina ato. Ary toa variana ary tony ny tomona keliko e! Totoseheno mpitana ny ody maherin'ny karandoha masiaka eto Marotaolina re tsy ity fa aza matahotra a! Ela izany fa mandrosoa aloha nareo eto ampovoan-trano eto ry Menja ao Hamasinina a! Hum, ndao tsika ry Dina malala ndao sa ndao za tsy izy. Zay. Ary atomboka amin'izay ny raharaha. Foha! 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 Miantso anao izahay ry karandoha masina hanatrika eto. Avia manatona! Avia manatona ianao ry rakarandoha masina hanatrika eto a! Tongava manatrika eto ianao! Izay indray ilay rivotra mifofofofo masina. Sady toa ohatry ny misy horohorontany koa izany. Marina tsy mampatahotra izy izany. Ah, fambary izay f'efa akaiky ny deba ry Dina. Tandremo ianao sao dia miadaladala eo a. Avia! Avia ry karandoha masiaka hitoetra amin'ny mpanomponao a! Avia! Sady mandohalika izy no manandratra ny tanany roa. Mihovitrovitra be ny vatany. Ary toa manjary misy setroka manarona azy. Oay! Mihamatevina ny setroka. Ary tsy hita intsony ilay ramatoa. Nankaiza ilay ramatoa? Ary inona koa ity mihevaheva mandrindrina mainty be ity? Ilay mahatoatoa mampatahotra marina. Tsy mahajery an'io aho fa ndao andeha ry Menja a! Andao e Aleto ka! Ah, mba calme fa aza dia kodikodoka be tsy amina pa eo ry Dina a! Inona ary ity? Hijery an'io matoatoa io aho ry Menja a! Matahotra aho ka! Ay! Iza koa izany mamelaka tehamaina marary izany e? Zany karandoha masiaka. Ze miteniteny foana eto anatrehako tsy maintsy mahazo tehamaina tsy hita maso. Menja, inona no tadiavin'lah? Ny hitso-dranon'ny fanambadianay ry mpanjaka. Hay! Ataovy ary ny fanatitra efa voaomanareo hangatahan-tso-drano amiko e! Fahagagana ity marina. Nanjary misy latabatra misarona lamba mainty tampoka teo teo anoloanay. Misy vilia sy antsy ary zinga eo amboniny. Izao ve ny magie e? Mivarahontsana marina. Ahoana ry zalahy? Alaivo dia ampandrio ampatorana eto ambony latabatra eto. Ay zazakely dongadonga mahafatifaty! Tsara, tena tsara! Zava-pisotro mihaja sady ankafiziko ny ràn-jazakely ka! Tena devoly sady faran'izay biby toetra tsy ratsy fanahy nareo e! Avelao iny ry Menja a! Avelao iny fa za vonoina! Zaza tsy manan-tsiny iny fa avelao e! Avelao! Vazavazavazy e! Hay! Maninona raha vonoina avy hatrany aho fa tsy asiana an'izany tehamaina tsy hita maso izany e? Ah, mangina ianao ry Dina a! Ao, mikisà ianao fa aza manelingelina ka mikisà mihitsy aloha aloha. Ary Tanteraho ze asiako ataon'lah ry Menja fa ataoko malemy tsy afa-mihetsika io ah! Ary toa malemy avokoa ny vatako. Dray, tsy afa-mihetsika akory aho sady kely aina tsy afa-miteny mafy akory. Zazakely marina. Tena sahy menja marina mamono azy. Andriamanitro, le za, le zazakely. Ah, io ambonin'ny lovia io ary ny ràn'ilay zazakely tompoko, efa io. Mahafinaritra lesy a! Ary dia amin'ny anarako, Rakarandoha masiaka, fanahy fototry ny maso be tsy mahita no hitsofako rano ny fanambadianareo roa. Sady hanomezako anareo ny fitahian'i Losifera Tompontsika. Maroa fara, maroa dimby nareo! Hitombo harena hatrany ary ho ela fanapahana ato amin'ny tobin'ny maro taolana. Andriamanitra ô, loza inona re ity e? Dia, dia maty ilay zaza tsy manan-tsiny. Dray marina! Ary toa. Toa, toa misy setroka be tsy ifankahitana izany. Tena setroka, setroka izany marina. Izay fa miavaka tsikelikely ka. Oay. Fa toa feno jiro mirehatra ny trano. Sady miova ho latabatra misarona lamba fotsy indray ilay latabatra nanaovana sorona teo. Reto karazan-tsakafo eto ambony no marina. Sakafo izany. Oay! Ary tsy malemilemy intsony anie izaho izany fa toy ny tsy maninona e! Ary afa-mihetsika amin'izay. Nanjavona ihany koa ilay matotoa mampatahotra teo sady toa tsy hitako akory izay nalehan'ny fatin-jazakely teo fa nanjavona niaraka taminy. Ka dia arahabaina ry izy roa kely a! Arahabaina e! Atombohy amin'izay ny lanonana ry reto a! Ilay ramatoa marina. Avy aiza no nahatongavany teo sady toa mihaingo be ity izy. Avia ry izy roa hisakafo a! Andro iray tsy manam-paharoa anie ity e! Oh Lilia, dia tsy hita popoka mihitsy Dina fa efa iray volana anie izao e! Na mpiara-miasa aminy, na olom-pantatra, na fianakaviana izay nanontaniana dia samy nilaza fa tsy nahita azy intsony tato ho ato. Inona ary ny dikan'izao e? An? Ny mahagaga anà ange ry Alain rehefa mandinika aho dia An? toa andro iray ihany no nanjavonan'i Dina sy ity renim-pianakaviana iray voalaza tao amin'ny gazety ity e! Izany ve ry Lily? Eny ho'a. Mba mahatsikaritra zavatra koa ianao izany ko. Aiza hoe aloha? Aty. Hitanao izao ity amin'ny pejy fahatelo ity nge vakiana e. Aiza hoe Ito, io? Eh? ito. Manomboka eo vakiana. Andraso tokoa hoe ry Lily. Io e. Renim-pianakaviana iray an, tokony ho 35 taona nanjavona tsy hita niaraka tamin'ny zanany mbola amam-bolana latsaka. Nilaza ity ramatoa ity hoy ny vadiny fa hitondra io zazakely io any amin'ny hopitaly Befelatanana tamin'ny zoma 7 novambra lasa teo. Nefa dia mbola tsy niverina tao an-tranony izy mianaka hatramin'izao. Toy izao ny momba an'ilay ramatoa sy ilay zazakely. Tena lalina izany marina, mampalahelo. Hitanao amin'izao? Andro zoma 7 novambra ohatr'izao koa Dina no nandeha niasa toy ny fanaony ary tsy nody tato an-trano izy hatramin'izao. Tena marina tokoa izany. Ary ary ny fiaran'i Dina moa taiza no hitantsika fa tsy teny Mahamasina? Izany hoe tsy nifanalavitra amin'ity ramatoa voalaza an-gazety ity nge izany ry Lily e? I maman aza nge vao lasa any amin'ny polisy any indray hanontany sao dia efa mba misy vaovao e! Dia ho resahany any hono ity voalaza an-gazety ity sao dia mba misy ifandraisany. Tena mbola tsy nisy raharaha mandrera-tsaina tahaka an'ity mihitsy marina hatramin'izay ka. Tena henjana ity ry Alain ka. Ny raharahanay sy John aza voatery nahemotra indray nefa ny ray aman-dreniny ary efa nafarana avy any an-dafy ho tonga amin'ny latsinainy izao. Ah, ka izay ahitana an'i Dina aloha izao no mahamaika ry Lily fa ny mariazinareo sy John iny mbola azo alamina kosa ka, marina e. Dia misaotra betsaka anao aho Inspektera Olivia amin'ireto tatitra nataonao ireto e, izay mikasika an'ireo jiolahy mpamboly sady mpanondrana rongony any Marotaolana. Angamba tsy misy tokony hisaoranao izany kaomisera fa asako sady adidiko rahateo. Ekeko izany nefa mahafa-po ahy sady mahafaly anah ny vokatry ny asa fitsikolovana nampanaoviko anao e. Fantatro koa fa vao tapa-bolana aho no tonga avy any ivelany ary ity asa famorana an'ireo jiolahy ao Marotaolana ity no asa voalohany nampandraiketina anah amin'izao maha kaomisera vaovao anah izao e. Tsy nampoiziko haingana toy izao ny fanadihadiana nataonao ka isaorako anao izany e. Raisiko am-pifaliana ary ny fisaoranao ahy Andriamatoa Kaomisera ary hiezaka aho hanao izay tratry ny aiko hanampiana an'izao asa voalohany iarahantsika manatanteraka izao. Eny ary e, tsy hangataka andro isika fa rahampitso dia rahampitso ihany dia hiainga ho any Marotaolana. Noho izany dia omany avokoa ny fitaovana rehetra ilaina e. Ny automobile roa omanina dia Agent de police 8 hanampy antsika e. Mivoaray monsieur le commissaire. Herinandro izao no nipetrahanay teto amin'ity hotely eto Marotaolana ity. 5 kilometatra avy eto no misy an'ireo tobin-jiolahy mpamboly sy mpanondrana rongony. Efa azonay ankehitriny ny plan an'ilay dobo ngeza be misy an-dry zareo ary ora sisa isaina dia hanafika any izay. Fa ny mahagaga ahy dia ity kaomisera mamy tsy mihinan-kanina efa ho 2 andro izao. Inona ary ny antony? Ohatra, ny saro-pisainana ianao lava ity tamin'ity tokoa ka. Ah! Mifoha vao maraina indray ianao izany inspecteur a! Ka hay ianao efa ato amin'ny efitra fisakafoanana sady? Efa zatra re ny commissaire ô! Izany a! Ka manao ahoana aloha ianao e? Salama tsara fa ianao manao ahoana ka? Ah, tsy misy atahorana fa hisakafo maraina faraparany ato amin'ity hotely ity izany ko. Hisakafo hono. Mba andro inona re androany? Fa zao ho'a inspecteur. Ahoana izay tompoko? Alohan'ny hisakafoanantsika dia misy resaka kely tiako atao aminao e. Eny commissaire. Ah, efa fantatsika izao fa mampiasa ody ratsy mahery ireo jiolahy ho tafihantsika ary afaka manao fanovamaso na maso be tsy mahita ihany koa e. Izany hoe mampiasa ny herin'ny devoly koa ry zalahy ankoatra ny fitaovam-piadiana efa ananany ka izany no nahasarotra ny famongorana azy ireo hatramin'izay e. Na za koa aza commissaire dia efa nandinika an'izany e. Tsapako fa tsy ny fahaizantsika fotsiny no ilaina amin'ity raharaha ity fa ny finoantsika ihany koa indrindra indrindra. Izany tokoa inspecteur. Ny hery manko tsy mahaleo ny fanahy e. Noho izany, miangavy anareo mpiara-miasa amiko aho mba hanakina ny raharaha amin'Andriamanitra ary koa mba hametraka an'ireto zavatra ireto amin'ny akanjonareo tsirairay avy e. Inona ireto commissaire? Ary toa meday misy sary masina? Ie, sary ihany ireto inspecteur fa ny finoantsika miaraka aminy no zava-dehibe a. Tsy mora mantsy ny hifanandrina amin'ireo jiolahy taizan'ny devoly ireo e. Izay vao mazava amiko commissaire raha tsy diso aho fa fa nanao fifadian-kanina izany ianao nandritra an'izay 2 andro tsy nahitako anao nisakafo izay e? Ie, voalazanao inspecteur, nefa aoka izany ho tsiambaratelontsika moa e. Izaho koa commissaire dia mihevitra fa mila fiomanam-panahy ity asa indray mitoraka ity. Isan'andro koa dia tsy mitsahatra ny mivavaka hatrany aho. Eny e. Tsara sy mahafinaritra izany e. Ity koa misy rano vasina amin'ny tavoahangy kely ho anao sao misy ilainao azy e. Hay koa mbola misy an'itony. Fa ahoana hoa? Ie. Ny taiza nahazoanao azy ity azafady? Ah, rano Lourdes nentiko avy any Frantsa ity e. Misaotra betsaka anao commissaire. Allô? Oui. Mais qui est à l'appareil? Ah, c'est toi, John. Génial. J'ai faim de toi. Alors, ça va, chérie? Ah bon? Tu viens de Thomason? John, tu finis de m'oublier à cause de tes voyages, hein? Mais si. Quoi? Tu veux Alain? Eh bien, je te le passe tout de suite. Alain ah! I Alain ô! Ahoana e? Ahoana ry Lydia? Tadiavin'i John ato amin'ny telefaonina ianao fa raiso ity. Hay kosa, zay mihitsy ilay efa nandrasako. Efa nataoko tsy ho raikitra indray ilay programanay ko. Aiza hoe azafady e, atao ity e. Allô? Allô? Oui, c'est moi! Oui, je vais bien. Tout est prêt? Bon, bon, bon. Je pars immédiatement. Donc à tout à l'heure. Pardon? Ah oui, quelques mots pour Lily. Eh ben, la voici alors. Ty zany ny anao raiso e. Raiso ty Lily fa za mbola handeha hamonjy ny fotoananay sy John. Dia lazao maman a. Raha afaka ampitso aho vao mody aty an-trano indray a. Izay fa lasa ry Lily a. Fa inona koa ary ty mamaika anareo e? Ah, lasa e. Mahasosotra tsy. Allô? Allô? Je t'attends chérie. De quoi tu veux me parler donc? Comment? Vous allez où mon vieux? À Marotaolana? Mais tu vas me manquer beaucoup, voyons. Mais tu sais que je suis enceinte. Reviens vite alors. C'est promis, hein? À la prochaine fois. Je t'embrasse énormément. Bon voyage. Mahakamo koa izany ka. Aiza ve ka efa ho herinandro mahery John tsy mitsidika ahy mihitsy fa mandeha tournée lava izao. Sao indray izy ka mahita an'izany hoe ho any Marotaolana Marotaolana andehanany an'izany. Mahasosotra koa rangahy izany ka. Fa raha tsy bevoka aloha izaho dia narahako any amin'izay alehany any iny marina a. Aiza rangahy taloha nitondra anah mitsangatsangana tany Japon sy Canada ko. Zao aho ty mijaly fotsiny eto. Ny tena bevoka 3 volana sady tsy salama matetika. Izy tsy mitranga fa ny orinasany sy ny aferany lava no ambony aminy. Ah, mandreraka ihany izany fofom-badim-bazaha izany ka. Atra, manomboka tsy metimety indray nge izany fahasalamako izany e. Ah, andeha ho any amin'ny dokotera mihitsy aloha anio ka. Dia ahoana sy ahoana ihany ny aminao sy Dina ry Menja? Dia ahoana sy ahoana amin'inona koa ry Rabofy a? Ah, tsy azoko koa. Ka izy nasainao hiaraka amin'ny mpiasa madinika ato amin'ny toby ka. Ah, tsy mila an'iny intsony izao bandy izao Rabofy a. Sahaza azy ny miasa andro aman'alina miaraka amin'ireo mpiasa madinika ireo. Aiza ve ko? Anarany ange izy ny mba hoe vadiko nefa tsy mety miray fandriana amiko foana sady mody hoe marary lava izao. Ze safosafo no na hoe oro-kavano moa dia ee, tonga amin'ilay fitenenana hoe andraso an'ny herinifiny koa. Izany dia ataoko inona ozy izy ianao ka? Hafa indray izany ho ilay nitsako labozia marina. Izay nge hoa. Tsy mbola nahita vehivavy mahazandoha sy sarotra filahana ohatran'iny mihitsy ialahy. Efa nasaiko nikaravasiana sy nitsomenak'alina ianao fa tsy niova e. Avy eo indray nasaiko nogadraina tao an-dava-paty fanariantsika sorona fa mbola be finoana sy miziriziry ihany. Nony farany, tsy hitako intsony izay hanaovana azy dia nalefako hanampy an'ireo mpiasa mafy kotrana ireo e. Rehefa ela angamba mety hitodika aminao ihany ny fony nefa asa. Ny ety kosa tsy mila sipa mampifilafila revo izany Rabofy a. Sady efa nahazo vady vaovao koa aho ka ataoko inona intsony izay dina e. Za angaha voangaly no fato-kazo tokana Rabofy a. Ny miasa mafy miaraka amin'ireo mpiasa madinika ireo no tadiaviny ka dia avelao hizaka ny doziny eo mandra-pahafatiny e. Eny e. Ah, fa avadika aloha ny resaka anaka. Amin'ny firy ihany moa no tonga ilay vazaha nanao commande-na rongony tamintsika iny? Amin'ny 8 ora alina ka. Vao avy nisafo an'ireo mpiasa manomana ny entana ho commandina aho izao. Betsaka manko ilay izy ko. Tena hilalao vola ianao re anaka, marina moa? Tsy impiry no mba misy ohatr'izany Rabofy dia araraotina aloha. Tena mandroso aloha ny orinasanao ato amin'ny toby e. Ary mba manam-bola ihany koa izany vazaha hividy vovon-drongony betsaka amintsika izany ka. Ilay izy aloha fikambanana goavana saika manerana an'izao tontolo izao e. Io ilay antsoina hoe mafia Rabofy a. Dia ataon-dry zalahy avokoa ny mividy na mivarotra rongony efa voadona ho vovony na ranony, ohatr'izany. Oay, misy miantso izany anaka. Ry zareo angamba fa efa 8 alina latsaka izao ko. Andraso tokoa e. Allô, iza izao? Hay ny poste de garde Ambavahady, fa misy inona e? Misy fiara 4x4 sy camion iray hoe tonga ao. Vazaha hoe? Jaona ny anarany. Ah, avy aloha ry zalahy hiditra fa mazava izany ka. Ah, dia tonga dia lazao avy hatrany koa ny eo amin'ny service de vente eo sao dia variana. Zay e. Ok, ok zandry a. Ry zalahy mpividy entana kay Rabofy no ao a. Ay kosa, dia mazotoa ary ianao ry Menja fa za aloha andeha hanemboka ny trano masin'ny Karandomasika. Ok Rabofy a, za koa andeha hijery an-dry leroa nitongo izany loko. Ah, oadray. Hay ve nareo ihany razoky ny tanana ankavian'i Jaona e? Ka za koa aza anie gaigy e. Hay nareo no tompon'ity toby goavana be ity. I Menja moa ilay anaranao teo raha tsy diso aho e. Voalazanareo fa ny anareo nge razoky izao mbola tsy fantatray akory hoe iza sy inona e. Oadray, marina tokoa izany fa azafady e. Ka iza ary e? Ah, ialahy ny fiantso ahy ka. Hay dia faly mahafantatra anareo sy Jaona fanindroany indray izany e. Hay, faly mahafantatra e. Ah, dia ity akaikiko ity kosa i Claudine vadiko e. Hay, faly mahafantatra an'i Madame Claudine. Ka izao e. Samia amin'izay ary tsika mandraraka whisky dia miara-manandratra ny verany amin'izao fahavitan'ny afera voalohany iarahantsika izao e. Soanin'ny afera ifanarahantsika atao manaraka koa e. Marina izany ka. À nos affaires, Monsieur John. Marina tokoa izany e. Ary dia ho ela velona tokoa anie ny fiaraha-miasantsika e. Izay mihitsy ny irina ka. Fa hono hoa aloha e. Hoe ahoana? Ah, marikelikely izany e. Alefaso, alefaso. Sao dia mba fantatrareo aloha no misy an'ny dinana baviko fa. Efa elaela ihany ange izy no tsy nody tany aminay intsony e. Ha! Zay le fanontaniana efa nampoiziko. Aleo rangahy hanaovana fika lery fa tsy quoi zany a. Ah, raha ny amin'ny dinan'anabavinareo eo aloha ohatran'ny tsy fantatro mihitsy fa za aza ange tena gaga amin'izany e, marina e. Zany ve? Zao a, hatramin'iny nandehanako nangataka azy tany aminareo iny mantsy dia tsy nahita azy intsony aho. Sady biasa rahateo aho ka izao tojo amin'i Claudine Anjelikeliko izao koa dia ka tsy mivaky loha amin'izay dinanareo mampifilafila ahy izany e. Aoka Monsieur Menja, tena miala tsiny aho raha nahatezitra anao ireny taloha ireny e, tena miala tsiny rangahy. Fa avy aloha koa hidaboka any izany cause izany fa rehefa ny afera aloha dia afera aloha izao Razoky e, izay no ataontsika. Ah, ok. Inona rangahy zany f'efa masa-bary mainty kitoza eh. Ny dollar ty a efa ray valizy. Ianao koa efa tafaraka amiko izao ka dia any an-dafy zany tsika no manao vola tantely akia ry malala. Maty. Odry. Tsy hitanao nga ty antsy lava lela ety an-tanako ty? Ah. Ty no hanapitra ny datin'andronao ary efa manandrify ny tendanao izy izao. Atsy mpahazo any iny ry Dina fa aza mitapitapy eo a. Tsy misy azonao amin'iny koa nge eto e. Ka ataovy indray ary ilay maso be tsy mahita ho jereko e. Oadray marina. To, to tsy mety intsony. Eh, tsy misy hery miasa amiko intsony. Ahoana ary izany e? Mitazona ody mahery kay tena a? Efa rava sy potika ny tranomasin'ny karandoha masiaka foiben'ny herinareo ry Menja a. Ahoana tsara? Efa nirehatra ary nanao lafaoro be nanakatra ny lanitra. Na ny nenitoanao aza izay tsy efa kila sy lasa charbon tao. Kila tao ve Rabofy? Shh! Tsy raharahako rangahy zany fa efa avotra aho zao aloha. Zay ny ahy. Avotra amin'inona kay? Zaoko. Mandidy anao ary Menja a. Ajanony ny fiara. Dia midina moramora raha tsy izany dia ho lerako amin'ity antsy ity ny tendanao a. Oay! Tena i Menja mihitsy io mirimorimo mafy amin'ny fiara eo aloha io ka. Andraso ampidiriko ny cinquième vitesse fa tsy maintsy azoko iny e! Oay marina! Misangy fahafatesana ange ry Mendy izany e! Toa mivilavila tampoka teo izany fiarany izany nefa ny lalana ity manamorona hantsana. Mba ahitano ahy ianao ry Dina fa aza mitazotazona a! Sa tianao havariko any amin'ny hantsana any ity fiara ity dia miara-maty any tsika ka! Ka ajanony ary ny fiara e! Sa ty antsy ity koa no tadiavinao? Fa inona ary ity mahazo an-dry Menja ao amin'ny fiarany ao izany e? Tsy hitany ve io hantsana amin'ny ankavanan-dalana io e? Ary iza koa io vehivavy ao an-damosin'i Menja ohatran'ny mifampitolona aminy io? Amin'izany ny fiaran-dry zareo mivilavila mahatsiravina. Misy fiara manenjika antsika hoa io aoriana io fa ajanony ny fiaranao. Raha tsy izany dia voatery hanapitra ny ainao amin'ity antsy ity aho a! Polisy izany manenjika izany rangaha a! Ary tsy misy ho azonareo sambo-belona izany eto fa miara-mivarina any anaty hantsana tsika androany. Menja! Hantsana be anie io e! Fa adala ve ianao e? Menja, iny ary ny anao. Ay, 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 ay. Loza marina. Tena nivarina any anaty hantsana ny fiaran-dry zareo. Tena jiolahy tsy mifidy izay hahafatesana izany lahy. Aiza re ny lalana hidenako amin'ity hantsana ity e? Aleo manaraka an'ity lalana mivadibadihan'ny fiaran-dry zareo ity ihany ka. Na dia izany aza aoka hitandrina ihany ka. Hum, izay. Tonga ihany aho marina. Nanao ambony ambany mihitsy ity fiara ity izany ka. Ety izy potika be. Honahona roa no ato anatiny ato izany ko. Ahoana izao no hamahana an'ity varavaran'ity fiara ity? Hum, avy ato izany ngamba no mety ka. Izay. Raha izany ato anaty fiara izany marina, tsy mahetsika intsony ireto. Ary, ary toa misy antso mitsatoka eto amin'ny tendan'i Menja. Tsy misy hevitra intsony ity fa maty tanteraka e. Dia izao tokoa mantsy izany sisa no niafaranao Razoky a! Eny e, samy jinja ny nafafiny ny olon-drehetra e! Tsy maintsy ity vehivavy mihoaka ity izany no nifampitolona taminy tato ary mety nanatsatoka an'io antsy amin'ny tendany io. Fa vehivavy iza ary ity e? Ao hoe jereko. Dry! Marina tsy Dina ve ity e? I Dina? Tsy manonofy aho fa izy mihitsy ity ka. Io tandra kely ambony masony havia io no porofo. Dray, ry Dina malalako. Ry tsy foko. Dina. Nahoana loatra re no dia mihoson-drà be toy izao no nahitako anao e? Andraso aloha henoiko raha mbola midoboka ny fony. Mbola mitepo miadana izy izany ka. Saingy ity ratra be mahazo azy hahafaty azy raha mitaraikiraiky eto aho ka. Dina, Dina, tsy avelako faty izany ianao e. Tsy maintsy velon'aina soamatsara ianao. Andraso fa ho antsoiko avy hatrany ireo polisy namako. Allô? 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 Iza izao azafady e? Ah, hay ianao ihany dokotera? Ohatran'ny tsy tsaratsara mihitsy aho dokotera fa ianao no manahoana? Misy vaovao hoe? Hay ny mahakasika an'ilay fizahana natao farany tamiko io. Dia nanahoana tokoa dokotera? Inona marina ny aretina mahazo ahy? An? Ahoana tsara? Nahitana tsimokaretina VIH hoe ny rako? Somonga ve izany sa tena marina dokotera? Mitondra ny tsimokaretina sida aho e! Dia séropositive ve aho? Loza inona re ity e? Dia dia hono aho dokotera, ny zaza ato an-kibo koa izany ahoana? Tsy maintsy hifindran'ny tsimokaretina ihany koa hoy ianao? Sa, satria mifindra amin'ny zaza ao am-bohoka ny tsimokaretina VIH sida hoe? Andray! Tena very aho dokotera. Tsy nampoiziko marina. Tena very ahy e. Eny ary tompoko. Misaotra anao. Velomy dokotera. Andray re ry John ô. John a. Hay ve ianao ka misy sida e? Ianao mihitsy no niaraka tamiko fa tsy mbola niaraka tamin-dehilahy ankoatra anao aho. Tsy nampoiziko. Ary maninona moa ianao raha mba nitsotra tamiko e? Za tokoa no adala fa avy dia nanolotra anao ny foko sy ny vatako manontolo. Tapitalaka toy ny sokina nanani-bato anefa aho izao. Hay moa tony vazaha tony ka misy tsara ivelany tahaka ny fasana fotsiny. Aa, voafitaka ao mihitsy ary John a! Ary mba aiza koa moa izany ianao amin'izao e, an? Ah, tsy tantiko e! Tsy tantiko. Very aho. Voan'ny sida hono aho. Dia, dia voan'ny sida koa ny zaza ato an-kiboko. Ah, tsy zakako izany ka! Tsy zakako izany. Voan'ny sida izay mianaka. Voan'ny sida hono. Voan'ny sida. Ah, voan'ny sida? Tena voa! Tena voa e! Tena voa! John tsy vanona! Voan'ny sida izay mianaka. Ah, John, ianao voan'ny sida, dia dia izaho koa voan'ny sida, dia samy voan'ny sida tsika. Voan'ny sida hoa! Voan'ny sida hono re olona! Voan'ny sida izay sy John e! Dia voan'ny sida ny zanakay. Tena voa e. Ei. Fa mba nanao ahoana ary Dina izay? Ireo polisy namako moa no nitondra azy haingana tany amin'ny hopitaly fa za tsy maintsy nandray an-tanana an'ireo jiolahy azo sambo-belona niaraka tamin'i Alain izay mbola nalaina am-bavany tao amin'ny commissariat. Hitako ihany Dina. Isaorako ny Avo indrindra fa nivaly ny fivavako saingy indrisy e. Tsy afaka niresaka tamiko akory ilay olon-tiako fa mbola tao anatin'ny fahatoranana lalina. Tsy mahandry mihitsy izany saiko izany fa aleo aloha antsoiko ny eny amin'ny hopitaly e. Allô? Ny commissaire Raharison Mamy ihany ity e. Manao ahoana tompoko? Saika mba hila kely ny service de réanimation azafady a. Hein? Allô? Ny service de réanimation? Hum, saika mba hanontany ny momba an'le vehivavy niharan'ny lozam-piarakodia vao nampidirina omaly taty aminareo tompoko. Ahin, izy indrindra ka. Efa nanahoana re izy izay e? Ah? Maty ve tompoko? Be loatra ny rà very taminy? Loza izany marina. Ah, eny ary fa mandra-peona tompoko. Tiana malalako, dia maty tokoa ve ianao e? Toy ny manonofy aho marina mandre fa maty ianao. Dina, nahoana re no laozanao ity mamy tsy fonao e? Dina, tsy mino aho ka. Eny ry Dina, tonga eto amin'ny fasana hilevenanao aho. Aleo veloma farany. Dina, nanadintsika fa tsy maintsy ho tafita le sambom-pitiavantsika nisendra onja mahery. Kanefa indrisy e, rendrika ao amin'ny laliny mandrakizay tsy hiverina intsony ankehitriny. Maizina amiko ny tany aman-danitra e. Tsy misy segondra iray tiako hiainana intsony eto an-tany fa te hanaraka anao aho. Miala tsiny indrindra aho raha tsy afaka mba hanopy maso anao farany tany amin'ny hopitaly sy tany an-tranonareo talohan'ny nandevenana anao tato e. Fantatro fa efa hatry ny ela no nankahala ny fitiavantsika ny reninao sy ny fianakavianao. Dina, na dia votototry ny tany ao am-pasana ato aza ny nofinao sombinaiko dia ny fitiavanao anà kosa velona mandrakizay ato am-poko e. Alohan'ny handozako ny fasanao sy hirariako anao andro hiampiadanana dia reto misy fehezam-boninkazo kely apetrako eto an-doha fasanao mba ho fara fanomezana avy aty amiko e. Fa, fa fiaran'iza koa ary io mijanona eo io e? Fiaran'olona hanatitra voninkazo eto amin'ny fasana eto angamba ka. Iny fa nivoaka ny fiara ny mpitondra azy. Ary olona iray ihany izany tazako izany an, sady vehivavy izy izany. Iza ary io vehivavy io? Manao solomaso mainty koa izy izany ary tsy fantatro a. Ary toa tsy manatona akory izy fa mijoro fotsiny eo akaikin'ny fiara. Sady mikopa-tanana ihany koa. Za ve no antsoiny io e? Iza ary io? Ah! Oka, oka fa fantatro. I Inspecteur Olivia io raha izao fitazako azy izao ka. Noheveriny angamba fa sao maninona maninona aty amin'ny fasana aty aho dia nanaraka anà aty izy. Eny ary ry Dina malala, andeha amin'izay aho ka mandry am-piadanana izany afaka izany an. Veloma mbola hihaona any am-parany fa tongo-dalana ihany ny anao e. Mba tahio ity malalanao fa zaza bodon'ny laozan-tsakaiza ka milalao vovoka irery e. Ary andeha amin'izay ary eto amin'izay aho fa sao ho safotry ny aretim-po eto ka. Ny alaheloko an'i Dina izany. Tsy haiko tohanana velively. Sady inspecteur koa ry efa sasa-miandry anah ka. Manahoana Mamy? Aa, Dina marina. Dina, ianao tokoa ve ty sa? Za tokoa ty ry Mamy a. Manonofy ve sa ny havelonao no mifanatrika amiko e? Ahoana izao? Tsy dia tsy ry Mamy a. I Dina velona sady tsy nofinofinao intsony mifanatrika aminao. Andraso esoriko ny solomasoko. Zay. Hitanao tsara? Ary avia. Avia izany malalako izany fa efa nifarana ny zava-drehetra. Tena i Dina marina. Hitako ihany ianao ry Mamy. Fino mafy ary horoy fa efa ela niandrasako an'izao minitra tsy manam-paharoa izao. Mamy a. Tiako, tena tiako mandrakizay ianao. Za kosa sahy milaza fa ianao ilay anjara ho ahy e. Etsy horohako izany mpanjakan'ny foko izany. Nitondro 100 taona tamiko no tsy nahita anao ka. Fa hono ary Dina, fa iza no nilevina tao amin'io fasana io fa tsy azoko ny dikan'izao ka. Angaha tsy hoe efa maty ianao? Tsy maty ary Mamy fa izao hitanao sy tsapanao izao ah. Ary tsy iza no milevina amin'io fasana io fa i Lily. I Lily? Izy indrindra. Ilay zoky vaviko. Lalina izany. Hay tsy ianao izany ilay vehivavy voalazan'ny service de réanimation natsoky ny telefaonina teny amin'ny hopitaly ka. Kanefa dia ny anaranao izao mihitsy no nambaran-dry zareo mpiasan'ny hopitaly tamiko ary nolazainy fa maty noho ny fahaverezan-drà be loatra hono ko. Anarana hoe ahoana no lazain-dry zareo taminao? Ravoniaridina ka. Ka samy Ravoniaridina ny voalohany anarako sy Lily e! Fa ny fanampiny tsy navahanareo. Ny ahy Ravoniaridina Hortense. Dia ny azy indray Ravoniaridina Julie. Ah! Ary nga lozam-piarakodia ihany koa no nahafaty an'i Lily e? Izany tokoa. Naharay telefaonina tamin'ny dokotera nanao fizahana azy izy ary nilaza fa voan'ny sida. Dia asa raha taitra tampoka na naninona na naninona fa nivoaka ny trano izy ary nitondra fiara. Nefa efa ela no tsy nitondra fiara ka ka tsy hay fa nifanena tamina fiara vaventy iray izany izy ary nifandona mafy taminy satria ny nandeha mafy rahateo koa. Ka dia nahatsiravina ny fifandonan-dry zareo saingy ny fiaran'i Lily no tena voa mafy ary tsy hay lazaina ny nanjo azy. Mbola tsara fanahy moa ny olona teny amin'ny manodidina niseho loza ka izy ireo no nitondra an'i Lily teny amin'ny hopitaly izay mifanandrify tamin'ny nitondrana ahy teo amin'ny hopitaly ihany koa. Sady toa samy tao amin'ny service de réanimation no nisy anay. Nifanandrify izany ny andro sy ny ora nitondrana anareo teny amin'ny hopitaly ary ny fanampin'ny anaranareo tsy voavaka tao anatin'ny telefaonina no tsy nampazava amiko ny tena marina e. Saingy tsy nampoiziko dia hoe Lily voalazanao voan'ny sida fa ahoana no nahavoa azy e? Raha ny namindra aretina sida taminy indray dia tsy nisy afa-tsy Jaona satria mino aho fa tsy nisy lehilahy niaraka taminy afa-tsy Jaona ihany, izay olona madio teo am-boalohany saingy mpitondra aretina taty aoriana. Mampalahelo izany. Hay ve ka Lily izany no milevina ao am-pasana ao e? Atao ahoana ry Mamy a? Tsy arakaraky ny fireharehana tamiko ho fofombadimbazaha ny niafarany. Avelao izy handrebetananao fa isika kosa andeha hody amin'izay. Hody? Hody aiza? Any aminay fa ho aiza indray moa e? Ka, ka, ka za anie. Raha i maman sy ny fianakaviana no mampatahotra anao dia fantaro fa ry zareo indrindra no nampitady anao. Sady efa mazava aminy ny zavatra rehetra no tsy misakana ny fiarahantsika intsony izy. An? Eh! Isaky ny eto amorom-parihy eto hoa tsika ry Mamy dia mitamberina ato an-tsaiko avokoa ny lasantsika. Avelao hivalona any ny lasa ry Dina fa ny ho avy indray hibanjinina. Ka ny lasa anie hono tsy mba fanadino e. Eny e, marina izany kanefa lasa nampalahelo ihany raha ny niafaran-dry Alain sy Lily ary Menja sy Toto Raseheno no heverina e. Samy ratsy fahafatesana avokoa ry zareo afa-tsy izay mbola manefa ny saziny any am-ponja hatramin'izao. Fa etsy andanin'izay koa, niova fisainana ry maman sy ny fianakaviako ary nitsotra ny fanambadiantsika. Ary ino izaho sy ianao no miorim-ponenana aty ambanivohitrareo? Dia tsy nanaiky tokoa mantsy ianao raha tsy nonina taty ambanivohitra isika. Ka inona moa ny olana? Ianao manana tômôbila fitondranao miasa any an-drenivohitra. Izaho kosa afaka manara-po amin'ny fambolena sy ny fiompiana aty. Sady izany no nianarako tany an-dafy. Mba tadidinao moa ry Mamy ny faniriako hipetraka taty fony aho vao nentinao taty e? 5 taona lasa izay. Ah, tadidiko tokoa ka. Saingy tamin'ireny isika mbola samy tsy nanana asa fa ankehitriny izaho kaomisera ary ianao mitana ferme goavana sy fambolena tsy taka-basy. Aiza kosa e! Ka za no marina sa mamorona indray aho ve e? Ary mba tsaroanao koa ve za sy ianao le nanao ventsoventsom-pitiavana teto amorom-parihy teto fahizay? Eny ry Dina a! Ary vitako tsianjery ireny vetsontsika ireny hatramin'izao e! Ntsô! Misaotra betsaka akia. Etsy orohako ny vatomalalako. Dina a! Raha izay lasantsika izay re no atao tantara dia tokony ho ahoana ny lohateniny e? Raha ny hevitro dia tokony atao hoe matiko velona. Matiko velona? Ie. Satria tamin'ny niheverana ho ahy indrindra fa efa maty no nahavelona an'ireny fitiavantsika mandrakizay. Marina izany e! Fa jereo ange e! Madiva hilentika ny masoandro ary mikopa-tanana faran'ny voary ny tontolo ny tarany eny am-paravodilanitra. Indreny koa andiam-bonona mamonjy ny akaniny fa.